Aleluia. Amin'ny fifaliana lehibe indray ny rabanantsika tsirairay avy raha lasa nabavy malala amin'izao fotoanan' izao. Dia tonga indray ny fotoana izay rahantsika tao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay raha anao fandarana andramoka izao. Ny mpikambo anatin'ny vavaka fiambenana ary ny groupe izay maharesy ianareo mpijery ihany koa izay miaraka aminay anatin'izao fandarana izao. De manana fiadana tompo amintsika rehetra moa sady somary gaga ihany satria de ohatra misy zavatra somary tsy de mahazatra no mitranga, ohatra tsy mety partage mihitsy ny fandarantsika, ka de mangataka atsika rehetrarehetra mba hanao partage arak'izay azo arak'izay tratra, satria zay aloha ny voalohateny voalohany mialohan'ny arabanantsika rehetrarehetra. Misy olona angamba satria ohatrany tsy de tena miakatra mihitsy n'le ohatra mahazatra le zavatra mitranga, de mangataka amintsika satria mety misy olana indray angamba n'le Facebook de ohatrany tsy misy ninona mihitsy mitranga aty aminay. Tsy haiko nareo na mahita tsara sy maheno tsara ihany ve nareo fa de misy ry de misy satria izy zany isan'andro sika ohatra zao fa maromaro ihany etiny fa ohatra mbola tsy de tena misy nininona mitranga mihitsy aty aminay de tahiny tompontsika rehetra ka de iangavinytsika rehetrarehetra izay mahita eto manaova partage fa misy olana ndray Facebook angamba de za zao tsy afaka manao partage, tsy afaka manao story, tsy afaka manao niova tsotra isan'andro de raha misy aminareo afaka manao partage de manaova partage fa misy namantsika any mba miandry sy mitady an'izao fandaratsika izao de zarazaraintsika lay fandaharana. Mahita tsara fa tsy mahazo notification raha tsy manao recherche andry somary mangovotra tahiny tompontsika rehetrarehetra lasa foana ny hevitsika rehefa mbola misy ity de lasa foana tsika fa mandeha mankany amin'ny lalany moa io efa mankany amin'ny fandelingelenany isan-karazany io atsika efa niomanany amin'izany koa de tahiny jesosy tsika rehetrarehetra raha androany no voatonga miaraka aminay eto de teteny aminao hoe maritatra amin'ny farany fa misy programan'andriamanitra ndray eo amin'ny fiainanao ary misy raharaha ilahan'ny tompo anao raha tonga eto ianao amin'ity androany ity fa tsika sendrasendra kory no natongavanao teto ka de tahiny tompo mahereza de maharitatra amin'ny farany aza miafahafa mihitsy raha tonga eto ianao vao androany no tonga eto fa eto de fionany zanak'andriamanitra ary raisina tanandro zay rehetra tonga eto fa aly zay mahita anareo de tonga soa adiny mizara roa ny fotoanantsika androany. Ny fitapany voalohany de vavaka fiambiana ohatra mahazatra iarahantsika isan'andro fa ny tapany faharoa de fitondrana mbavaka ka amin'izao tsika miteny zao de efa misokatra ny messengera rado aky radio raha andefa fangatahambavaka ianareo satria itreto mampina ry veo tondrantsika anatin'ny fitondrana mbavaka ka de mahereza ao amin'ny messengerany rado aky radio nareo mandefa fangatahambavaka fa tsy any amin'ny page akory tsy ato amin'le page andramoka izaho na any amin'ny mampionana any amin'ny fitia fa ato amin'ny rado akirateo atonareo mandefa n'ilay fangatahambavaka. Ny kantoko de iny mirabantsika rehetrarehetra iny hoe tahiny tompo daholo isika rehetra mianakavy iny ny kantoko raha ohatra tsy fantatrareo ho anareo zay vaovao de tahiny jesosy ary tsika rehetrarehetra nitra voalohany teto androany de raha nabavitsika lalahy aleloia misy fita nihitra voalohany teto androany ary de tahina andriamanitra ianao raha nanabavy misy fita isokatra ho anao ny lanitra de ho andriamanitra mpidina ny fahasoavany rehetrarehetra ny didina anao de hiboboky any amin'ny fahazatany efatra mihitsiny fahasoavan'andriamanitra ny fahavokarana rehetra irotsaka amin'ny fiainanao anokatra lalana eo amin'ny fiainanao ny andriamanitra raha nabavy misy fita de tahin'andriamanitra ny vatana saina fanahy aleloia de manakarepahasoavana nanonanao manomboka androany ndray tahiny tompo ary nabavy misy fita
Na elina ny faharoa ta iny Jesosy Marie Joko, ny fahatelo Erika Araka, Sandolany Irina, Anjasika Patitsy, Erika Araka. Alleluia. Tsiry Amboaramiela. Angela, Nirina Rodriguez, ta iny Jesosy ianao. Razana Monika, tonga sokoa. Erbetina, Tina Rakoto Arzaka, Kadaka, Mampionina, Mama Valtina, ta iny Jesosy daholo sika menakavy. Verselina, Anambintso, ao ihany koa Yama, Terira Albenja, Sondola, tsy afaka anao partage koa nareo, tsy afaka manao de manao a. Sandra Akonina, Terira Albenja, de ao ihany koa Tozo Mikael, Andrina Suzel, de ao ihany koa manao partage ny misy fidy tenety. Koda Leoni, Blessine Marie Justine, tonga soa. De koda Anela ihany koa tonga soa. Koda mantsy ny anara fa tsy kode fa io diso hony. De koda Anela zany fa tsy kode Anela. De tahiny tompo ihany koa Nambintso Makrina, Rantanina Marie Charline. Misaotra hatrany amin'ny tatitra izay omena any Madagasikara izy no ampitapitao antsika any Madagasikara manome vaovao. Zao ny isanitrapona tahiny Jesosy. Koda Leonis, Koda Nela, reo fanarana rakireo. Ao ihany koa Bert Sava, Lantony Irina, tonga soa, Jonatana, Mamsirandri. De tahiny tompo ihany koa Felana Rakoto a sy ny Ranavavilina, artisana de Madagasikara. Tonga soa isika tsirairay avy a. Eliana. Izay koa mbola tsy narapaiko toa inena maheny soa tonga soa eme manambotso ihany koa tonga soa ihany koa andrao moa ny araka amintsika de ekipa vaovao be daholy alleloia satria tsika de nentanina hoe mba afaka mandray anjary nareo a de namaly ny antso a ianareo taorin'ny ary zanahary ambony valera ry Ranabavitsika Amboaratsiky de androany olona hafa vaovao be ndray hitatsika ivavaka fanomboana androany a de tsy izy akory zany a fa ny Ranabavitsika Kodanela no ivavaka fanomboana amin'ity androany ity ametraka ny fotoana eo ampelatanan'Andriamanitra de rapisy mety anjaranao indray a fa misokatra ho antsika rehetra izao fandaharana izao afaka andraisanao anjara amin'ny vavaka fanomboana alleloia koa de mahereza isika tsirairay avy de tonga soa ary nareo a de tonga soa koa Ranabavitsika Kodanela androany ianao ny andray anjara voalohany eto a mino fa tsy farany a de falibe zay a fa tonga eto ianao a hiara hiazakazaka aminay a andray anjara amin'izao asan'Andriamanitra izao andao ary ivavakatsika ametraka ny fotoana ampelatanan'Andriamanitra da ny tompo ary Ranabavitsika Kodanela anao a ny fitenenana. Asteri izy mivady teny Jesosy sika rehetrarehetra androano voalohany andraisiko anjara amin'n'ity vavaka andramoko izao de faly miaraka amisika rehetra de mbola misaotra an' Jesosy mbola nanome zao connexion zao ary mbola apetraka ampelatagnany Jesosy ny vavaka zay atao heto oka mbo tsy tapatapaka ary mbola mangataka vavaka aminao Jesosy mba arovo zao connexion anay zao ary mbô arovo zay fitaovana zay ampiasainay amizao ninina zavatra ampiasainay de aoka mbô tsy tapatapaka ary mbola apetraka ampelatagnanao zay mbola tsy niroso amizao vavaka zao aoka mbô horoso ary zay mangetaheta aoka mbô hitafiroso ao amin'ny vavaka zao ary zay tsy salama amizao fotoagna zao aoka mbô feno fahasalamagna ary zay amin'ny lalana zao zay mandeha amin'ny lalana amin'izao fotoagna zao oka mbô arovonao Jesosy ary apetrany ampelatagnanao ary zay famelambelarana zay ataon'ny pastera eto
oko mba irus ihidra anatin segnane tsirairay avy, oko mba tsy ho tapatapaka izay vavaka zay ary ninninona ny zavatra ataony rehetra amin'izao vavaka zao, oko mba tsisy raha manakatsaka ary mbola apetraka ampelatagnanay eto zay namanay zay efa nivavaka eto, oko mba tsy verindala ary mba iroso bebe kokoa amin'izao vavaka zao ary zay olo mbola tsy nivavaka tsy ny tsy tafiroso amin'ny vavaka amin'izao fotoagna zao, oko mba iroso ary mbola apetraka ampelatagnanao eto Jesosy zay momba anay rehetra, ô na ny fiainagnanay zany na ny tokantragnonay na ny mombanay rehetrarehetra apetraka anay ampelatagnanao ary mbola misaotra anao niaro zao connexionanay zao ary niaro zao telefôninanay zao ary mbola niaro zao baterinay zao Jesosy, mankasitraka anao Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra raha io ary misaotra atsika zay niaino zao vavaka zao, voninahitra ho an'i Jesosy irery any, alleluia, amen. Amena ny faranany tamin'ny fomba mahafinaritra mihitsy ny amena any a, alleloia. Hitanareo fa tsy sarotra ilay izy, hitanareo fa azo atao tsara manao asan'Andriamanitra, atomboy amin'ny vavaka fanomboana aloha. Hitanao nge ny vokatsoan' zany hoe manao asan'Andriamanitra zany rehefa namalaly, zava-dehibe nge zany hoe mametraka ny fotoana ampelatanin'Andriamanitra, mitondra ny fotoana ampelatanin'Andriamanitra zany ary misaotra anao raha nabavy kôtanela ary hotsarovanao ane a, hotsaroan'Andriamanitra koa ane ny fotoana zay nidiranao teto a, nanaovanao an'izany asany zany de mazotoa foana amin'ny asan'Andriamanitra de Jesosy amalifity anao fa zava-dehibe loatra izany. De tahiny tompo atsika tsirairay avy, Andriamanitra ane a ikarakara anao sy omban'ny vady aman-janakao a, de tongava amin'ny ambony indrindra eto mboka mivavaka fanomboana fa ho avy ny fotoana anaovanao lehibebe kokoa hatrany a, hitombo amin'ny asan'Andriamanitra, hitombo amin'ny finoan'Andriamanitra. Ao arianao nge nareo rehetrarehetra eo sa izarana e, so zao nareo mbola izarana fa meteza koa nareo arianao nareo ndray ny izara, alleloia, meteza hitombo a, Andriamanitra vonina-pitombo atsika tsirairay avy foana fa finiavana avy anatitsika no ilain'Andriamanitra. Ka dia mankasitraka raha nabavy kôta nela Andriamanitra ne a amaly fitianao de misaotra antsika rehetra ihany koa mankasitraka azy satria zava-dehibe ny fankasitrahana ataonareo a, mahatonga azyreo mbola azoto hatrany a, hiazakazaka hatrany a ary mampifanery zao ny fony mahitandreo fankasitrahana ataonareo. Ka za misaotra anareo ary za mankasitraka anareo ihany koa satria zava-dehibe zany ataonareo zany. De tahin'i Jesosy a isika tsirairay avy hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika rehefa a, mbola olona vaovao be koa nitoriteny rehefa avy eo, surprise kely anao hira aloha tsika ao anatin'ny tiritehaka baiboly ianao de aka toerana tsara de hiditra nitoriteny tsika rehefa avy eo a, de za moa verinao avy eo mamelapelatra nitoriteny any a, de avy eo tsika vita nitoriteny a de anao hira anankiray de to de hiditra amin'ny fitoriana vavaka ka entanina ihany tsika efa manomboka ny efa misokatra ny messengerako a, afaka alefanao ny fangatam-bavaka amin'izao fotoana izao. Aza misalasala tsy nianaranareo tsy tononiny eto akory tiako tenena zany hoe aza misalasala fa manana finoana zay eto mitondra mivavaka anareo manam-pinoana de ianareo koa raha mandefa amin'ny finoana de ho Jesosy ny finoanareo nefa nahasitrana anareo a, finoanao no nahasitrana anao de ny finoantsika ny zava-dehibe. Reny aretina tsy hasitranony reny a, reny fatotra tsy mety afaka reny a, andeha tsika mivavaka nefa tsisy zavatra tsy vitan'ny vavaka. Lakile a fitaovam-piadiana mahery vaika ny vavaka raha lasana mpamalala. Hiditra amin'ny toritena antsika orina tiry ty a, fa mino finaritra aloha tsika antira mahafinaritra be ty a, samy hitahian'i Jesosy daholo. Tsy lavitra ny toeranao,
Rami falia, o mi falia, nou de sucio. Ti lav jani tuera na. Fa awa na ti kwa. Mararia, o mararia na. Rami zalia, o mi zalia na. Ti afami sara kami kiana. Fatina ira, izausia. Sucio, nena miara cam pianau, raureau, nena miara cam pianau, pra mi falhau, nena miara cam pianau, ra tu maniau, nena miara cam pianau, si sucio, nena miara cam pianau, raureau, nena miara cam pianau, pra mi falhau, nena miara cam pianau, ra tu maniau, nena miara cam Aleluia, una fenina rea lir, tsara lira. Rafale te miana miara campu, Jesus zizi, raurea te miana miara campu, enau Jesus, aleluia. San nianana tiki andrimanitra takan Jesus. Tsy miala eo amintsika izany izy, ninona lalovantsika. Eo foana izy. Dia enao koa ataovy miara-miaina aminao foana Jesus, na inona zavatra lalovanao, na inona zavatra andalovanao. Tatovy miaina miaraka aminao foana Jesus, na eny ambony seza fiandrianana ianao,
na any am-ponja ianao, na any ambany lavadrano, anatin'ny lavadrano ianao, na eny amin'ny tany maina, eny amin'ny tany ay, na eny amin'ny tany mahavokatra, dia izao. Na eny ambonin'ny mandy ianao a, na any anaty lapasoa, dia ataovy miaraka aminao foana Jesosy fa izy tsy mbola nanana mbola tsy niteny fa andaho atsika izy fa ny zavatra nyteneniny dia nomba atsika mandrakizay mandrakizay ambarapahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Dia misaotra anareo koa fa tsara tokoa le hira dia tahian'i Jesosy arytsika tsirairay avy. Andao arytsika ieno toriteny avy hatrany. Efa maromaro ihany ny mesazinareo tonga ato a, ny fangatahambavaka atao amin'ny compte Radio Kiratonia alefanareo a, isaorana anareo zany. Andao arytsika ieno tenin'Andriamanitra amin'izay a, dia raha isaoran'ny baibolinao a, dia avy eo a orina ty toriteny ity a dia iverina eto a milapilatra ny tenin'Andriamanitra. Raha misy filazana tokony atao a, ahay mbola manita anareo foana e, zay rehetra maniry ny atao batisa dia miresa aminay, zay maniry ny hiditra amin'ny ranony batisa dia miresa aminay a, dia mianatra baiboly ianao a, dia atao batisa fa efa ho avy Jesosy. Tsy sasatra izay a mamerimberina sy miteny anareo an'izany satria efa ho avy Jesosy. Ary zaho koa moa dia miteny anareo fa ity Facebook ity a, dia hitanareo any efa filazana tato ato malazalaza mihitsy tato ato fa mety isy fotoana fatapahana izy tety Eropa, mbola tsy fantatra moa izany fa izay ny zavatra hita aloha, tsy fantatra izay mety ho fahamarina zany sy tsy fahamarinany. Atsika raha teo fa ila no nyvonina ny amin'izany any, ny tsy maintsy mety isiny izany. Ka izay zany dia miteny anareo a, raha ohatra sanatria tonga ny fotoana tsy isiny connexion fitsafahantsika manaraka fandarana, dia azadino a, fa ny fandarantsika rehetra dia efa anaty efa voatahirinay a daholo. Ka ny tiana lazaina amin'izany dia maro aminareo atao anatin'ny groupe sy nareo izay efa miresadresaka aminareo no nandefasana clé USB a, izay misy ny toritenitsika rehetrarehetra, ka nareo afaka micommande amin'izany clé USB zany a. Akoatra an'le hirany zona famonjena le fandresantsika iny a, dia afaka micommande nareo a clé USB a, izay misy zao fandaratsika zao. Ny clé anankiray a misy eo fandarana ohatra eo amin'ny telopolo efapolo arakaraky ny alavan'ny fandarana. Manana clé USB iray zany ianao a, dia manana fandarana telopolo ohatra izao, misy toriteny sabata misy ohatra izao. Inona moa ny lanan'izany? Sanatria tokoa tonga ny fotoana tsisy connexion tsontsika, dia atsatokareo amin'ny ordinatera fotsiny a, dia afaka mbola manovo hery ihany a ianareo mihaino toriteny. Satria fa tsisy connexion dia tsy afaka hijery tsontsika, tsisy tsony Facebook, tsy afaka hifankahitety tsontsika, tsy afaka hiaino tsony ianao andeha hijery amin'ny toriteny ohatra izao. Dia mba manana an'le clé USB ianao dia alefa izany ino ty izy izany toriteny zany. Dia raha mila amin'izany ianareo dia afaka micommande aminay a. Ny tena manana moa zany io a ny vidin'ny clé USB sy ny frais ihany ny alohanareo, dia izay. Ny antsika ny toriteny tsy amidy tsiny. Tsy amidy io satria raha amidy io dia sahirana ny olona sahirana. Ary raha amidy ny toriteny a, taiza moa ny efarahanay izay tao anatina tsy fananam-bola mihitsy ny taloha ny tady an'Andriamanitra. Kanatsika tsy ny toriteny ny amidy eto fa le clé USB, satria clé USB dia vidina ihany amin'ny mpivarotra, dia ny vidin'ny clé sy ny frais mandeha mankany aminareo ihany no alohanareo. Izay a, dia tahian'i Jesosy ary isika tsirairay avy. Maro taminareo rehefa nanvidy tamin'izany, misy aminareo rehefa nahazo anakefatra mbola mitady anakefatra fanampy indray a, izay ho alefa tsy ho ela, satria tena ilainy ireny toriteny ireny. Ary misy koa nge ireny souvenir be nge ireny rehefa nirina any hoe ity ka izahako a tamin'le ohatra izao. Ka dia tahian'ny Tompo ary a, raha sanatria tapaka ny Facebook a, dia afaka manao zoom fa isika izay ao amin'ny zoom ihany, isika izay manana zoom ihany ary ny zoom antsika moa efa natao an'ilay premium, dia afaka mazaka olona zato, ka olona zato ihany izany mety eny tsika ary mora efapolo. Ka raha amin'izany fotoana izany a dia
ataontsika amin'ny zoom na ataontsika amin'ny telegram fa lasa olona voafetra zany, lasa anaty groupe zany no iarahantsika manao fandarana amin'izany fotoana izany. Zay an tahian'i Jesosy tsika rehetrarehetra ien'ny tenin'Andriamanitra avy hatrany arytsika dia mino finaritra iaraka amin'ny ranababisika amboarantsika toteny voalohany a efa vita batisa izy ary tsy niandrela izy a tsy herinandro kory nanaovana batisa dia efa iny izy tamy a hitoratsika anatin'ny toriteny a ranababisika amboarantsika izay vovita batisa tamin'ny sabata lasa teo. Dia andao ary a ho anareo zay te haniry manana an'ilay kle USB dia any amin'ny ampinareo miteny aminahako satria eto ny soratanareo dia tsy hitako tsony efa efa zao ihany zao nitekera anatandrina maisarlina mba maniry a azo an'ilay izy dia afaka andefasana ianao a fa any amin'ny MP tsindroany amin'ny MP ilay message a amin'izay fotoanaizay a hitako faravoaty dia manjary tsy hitadidiko. Tahian'i Jesosy ary hiaraka amin'ny anabavyamboalantsika avy hatrany antsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ny tompo a ranabavy a amboalantsika anao ny fitenenana. Manome fatena Jesosy Kristy tompo amintsika rehetra ry havana dia tahian'ny tompo pastera dia tahian'ny tompontsika rehetra. Raha izy koa fahasoavana ho andray ry havana ny hitondra ny tenin'Andriamanitra amintsika ity anio ity dia ny angalantsika fampianarana dia ny andeha ho jerentsika ao amin'ny testamenta vaovao Timoty faharoa toko faefatra ny andininy fahatelo mivakitoy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ho avy ny andro izay tsy azakan'ny olona fampianarana tsy misy kilema fa angidihidy sofina izy dia amorom-pampianatra ho azy araka ny filalàna. Aleloia. Izany tenin'Andriamanitra izany ry havana nofa no hifampaherezantsika eto indray anio. Maro tokoa ankehitriny ry havana ny fampianarana hafahafa tena hoe misy antokom-pivavahana maro mila ho isaky ny elakelatrano zao dia misy fiangonana dia misy antokom-pivavahana dia raha ohatra ka hoe mitory ny tena fahamarinana ny ato amin'ny anankiray dia tsy rehefa tsy mety amin'ilay olona dia lasa indray nyfindrany amin'ny anankiray dia rehefa tsy mety indray dia lasa indray nyfindrany amin'ny anankiray kanefa izany dia tena hoe zavatra tena mampanahelo izany nefa ny tena zava-misy ankehitriny raha hitoriana ny olona hoe aza manao fitafiny fitafin-dehilahy aoka ny vehivavy tsy hanao fitafin-dehilahy ary aoka ny lehilahy tsy hanao fitafin-dehivavy dia raha zavatra ohatra an'izay izao dia efa tsy zaka ny olona satria mitory fahamarinana. Ka misy izany koa ny mponompon'Andriamanitra mihitsy ny amin'izao ny tena mampanahelo fa tsy ihany loatra n'la tanjona fa mitarika olona maro fotsiny tonga hivavaka amin'ny fiangonana io dia miampirisika ny olona ny anao ny rakitra ny maro isan-karazany misy anarana rakitra be da be izany moa amin'ny fiangonana sasany amin'izao tsy fantatra intsony hoe inavy ireny fa tsy toriana mihitsiny le hoe manamasina tena tsy mitory hoe efa ho avy Jesosy mibebay ianareo aoka ianareo atao batisa amin'ny fibebahana fa ho avy Jesosy tsy izany mihitsy ny fampianarana ankehitriny fa dia mampifangaro zavatra hafa ka tokony aperitseritra ny mpino koa ankehitriny dia rehefa fantatra ao efa fampianarana hoe tsy misy disiplina dia tsy tokony hampatonga saina ao am-piangonana ve anao dia anao slim anao sorta kely ny vehivavy dia mampandiny tena ihany ilay izy kanefany a dia hita ny mponompon'Andriamanitra tsara zao mihitsiny miakatra eny ampilipitra manao pataloha dia tsy tenenina fa rany raha vao teneny iny dia sendra lasa miala dia miena ray mpandrotraka fanatitra dia izay ny tena mampanahelo amin'izao fotoana izao ry havana ary hijoroko vavolombelona kely hoetivetika amintsika mba hitaona izay zahko nandeha namangana vozako tany lakaka dia misy fotoam-bavaka moa rehefa isaka maraina be amin'ny dimy maraina eo misy izay samy menina eo dia za entina izy mivady foana za ilay izy koa moa akaiky ny trano
de nazoto de nandeha de nisy fotoana izay zany de ao anatin'ny fotoam-bavaka io a misy fotoana malalaka de ao anatin'ny fotoana malalaka eo amin'izay zany misy hoe izay tere-panahy na hijoro vavolombelona na hamaky tenin'andriamanitra na hivavaka de jarako tamin'izay amin'ny namaky teny izaho nefa ny amin'io ery alohabe ery mipetraka miaraka amin'ny rahavozako de namaky teny amin'izay tao anatina tab tamin'ny tablety de vita de vita koa fotoam-pivavahana de amarana an'le fotoana an'izay le pastera lehibe de teneniny amin'izay nareo izy amin'ity tabletinareo ity mba fantatra anareo moa izy izy fa zavatra ao anatiny io tanareo ny ozy izy ao anatiny io fa misy zavatra mamaofady misy olona miridanyridana zavatra maro tsy hofanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra ozy ny ao anatiny io de ny baibolinareo nefa ozy izy apetrakinareo any an-trano lasa kaminareo lasa ohatrany hoe mahazevatra be zany le baiboly de adino ny baiboly de tamin'izay ry havana de tena hoe nakasika be anah mihitsy n'izay teny izay de tsy nahatokony ampatezitra anahy satria marina le izy tena marina de nanomboka tamin'izay de nody moa izay aveo vita ny vakansa de nandeha nody de nazavaiko tamin'ny olona tany an-trano le izy de nanomboka tamin'izay de na baiboly foana mientina tao anaty poketra ny baiboly na iza na iza io konkoa tena tsara hoe tsy misaraka amintsika zany e io baiboly io tena hoe tena ilaina io zany manaraka atsika eny de nahatonga saina anahy mihitsiny zay sady nety tamiko mihitsiny ka raha ohatra zany hoe araka ity tenin'andriamanitra ity de ohatrany hoe raha nangidihidy tamin'izay zao ny sofoko a de tsy hoverina vavaka atao ntsony a ny ampitsoniny fa tsy nety tamiko la izy fa le izy tena ny raisiko fahamarinana de mety tamiko de mbola fijoroana vavolombelona anakiray koa nisy fotoam-bavaka alim-bavaka atao amin'ny palais de sport tamin'izay tamin'ny andro vehivavy 8 mars de nisy alim-bavaka atao de nandeha namonjy an'izay tany a zahako de ndravaviko de nyzanako izay telo mianaka zany manao pataloha daholo manao pataloha lava nandeha amin'izay nyfampianarana ny andro nefa efa alina be tany tamin'ny ray tany tamin'ny ray maraina tany teny mafy be amin'izay ilay pastera nareo izy izy a nenay moa izy izy ny mpivavaka taminay vehivavy tsy manao pataloha izany fa rehefa tsy mety aminareo izany ozy izy a izay tsy manampy tamin'izany ozy izy fa mahazo mandeha zay tsy mahazaka an'izany zany mihitsy ny nataon'la pastera de anday de tena voakasika tamin'izay sady menatra menatr'olona nangasy azo fotsiny de vidiny de nody de iny indray zany hoe de nyraisina hoe marina sady mety de tsy tokony ataonao ampangidiidy sofinanao na andratany fonao ka ny zavatra tahaka an'izany nefa ny tena tsy zakan'ny olona ankehitriny ary ny tena zavatra mampanahelo a de ny pastera mihitsy zao ny mpanompon'andriamanitra mihitsy zao mamitaka mpino mamitaka mpino ao aminy satria tsy misy mihitsy izany hoe fitenena na fanakanana ny zavatra tsy mety fa azo atao daholo ny zavatra rehetra de mahazo vana mpino satria ohatrany hoe isa le marobe ao anatin'la fiangonana fotsiny tanjona fa tsy le olona ho voavonjy de zaho ry havana tena teny hoe tsy diso safidytsika tonga teto a fa marina mihitsy ny fampianarana mandeha eto satria jereo fotsiny fa le manao fitafiana mendrika e tena mahafinaritra zany hoe manamasy tena fitafiana zany sady raha ohatranay ohatratsika vehivavy zao tena tsofoka fotsiny robe be tsy izy manelingelona mampahazo aina tsara mihitsiny tsy hitako hoe inona ny problema amin'izany fa ny any amin'ny fitoriana sasany tsy izany la toriana fa zavatra hafa mihitsy vao mihainy ny fampianarana fotsiny ianao de tonga de fantatra hoe hafahafa misy mpanao gazety izay de ozy izy nataony hoe misy atokom-pivavahana ozy izy de tena
dia mihitsy ny mpangaro-paosy manara-penitra. Tena hoe mampandinintena zany amin'ny kristiana, mpangaro-paosy manara-penitra, dia inona moa no tiany lazaina zany fa le resa-bola ihany io, tsisy fitoriana fa tsy vola. Misy karazam-bola zao foana, fa le fitorianan'i Jesosy ho avy, ny fitorianan'olona andeha amin'ny fahamarinana, fitorianan'ny olona hiala amin'ny faharatsiana, fitorianan'ny olona hitaonan'ny olona hibebaka, tsy toriana fa zavatra hafa no toriana, dia mikikika fotsiny, mampikikika olona fotsiny, ataovy hoe mianina be, aleloko be fotsiny, dia izay fotsiny, dia tsy hita hoe inona zany ilay tena zava-panahy tena niraisin'ilay olona. Dia za ry havana tena hoe za aloha tsapako hoe tsy dia safidy aho tonga teto. Dia misaotra ny pastera, mankasitraka anareo mivady ny amin'ny fampianarana, dia mirahasoa hatrany tahin'ny tompo mandrakarivany ianao ry pastera sy ny ankohonanao, dia ataona olona maro hatrany amin'ny alalan'ity fandaharanyity. Dia izahay koa, izahay izay efa mahafantatra ankehitriny, dia mangataka ny fanahymasina zay tena hoe hitaonany ireny havanay, izay mbola tsy ao malala ireny koa na ny havanay koa mbola maro koa ao anatin'izao fampianarana izao, hoe tsy mahazaka fampianarana tsy misy kilena. Dia izahay koa izany hiezaka mpitanin'izy ireny amin'izay zavatra azonay teto. Dia faniriana moa izany dia hoe tena andeha araka ny fahamarinana, dia tsy mba raha misy ny fananarana ataon'izy mivady eto, dia asoantsika ilay izy, dia tsy tokony raisina hoe atezitra na andratra fo. Dia izay indray ny ahatonga hoe hiala, dia hifindra indray, dia hitady izay mamety anahy, fa ity dia fahamarinana foana, fahamasinana foana, izany foana mandeha eto. Kanefa ry havana, dia tena hoe tsika ny mahazo tombony amin'izany, tsika mahazo tombony amin'izany, tsika no voavonjy amin'izany, fa tsy hoe iny ny hafany akoriny. Dia aoka tsika tena hoe hahafantatra ihany koa izay tena sitrapon'Andriamanitra, dia mangataka ny fanahymasina hatrany alohaloha antsika izay tena lalan'ny fahamarinana. Dia voninahitra an'Andriamanitra irery ihany ary ho fiadanana ho amin'ny olona tsirairay avy. Aleloia, amen. Aleloia, mahakasitraka indrindraindrindra. Faly be ama ianao ilay toriteny ranabavy amboarantsika haingony irina. Haingony irina moa ny tena fiantso azy an. Mba tsy zandre no miteny an'izay an fa nareo. Aleloia. Dia mba jerentsika indray ohatra ny ahoana rehefa nareo no mampita an'ilay izy an, dia atenena fa voarain'ny olona ihany koa. Mankasitraka indrindra satria zavatra angezabe ny zavatra notorianao teo, ary zavatra toritsika isan'andro isan'andro eto, ary zavatra tena hijorontsika isan'andro isan'andro eto. Volandrinao ny amin'ny toriteninao an, ny asan'Andriamanitra izay nataona teto, dia izaho mitsotrano anao an. Andriamanitra manakarepahasoavana ny amaly fitianao, ary dia ho tahiny hatrany ianao an, dia tena ho karakarainy an, dia ho asandrany amin'ny ambony indrindra mendrika anao an, dia ho tendreny solovavany an mahandrakariva. Misaotra satria zava-dehibe ny asan'Andriamanitra, ary tsy mba zavatra kely an fa zavatra ngezaka. Dia misaotra anao, dia ny fahasoavan'Andriamanitra ny an ho amintsika tsirairay avy an, hatramin'ny ankohonanao an, dia hikoka ny fahatsaran'Andriamanitra satria Andriamanitra hamaly fitianao. Sotra rehetra ihany koa izay mankasitraka anazy, satria ny fankasitrahanareo ireo an dia tosika fameno manosika azy ireo an, mbola androso bebe kokoa indray an. Aleloia, androso bebe kokoa indray an anao ny asan'Andriamanitra aorianao. Hitany daholo ny komantaranareo, dia mafana kely ry zao ny fony mahita an'ireo, dia izy hoe tsy anaraky ny rovina afaka iray volana, satria dia efa mihamitombo ihany ny isan'ny mpitoriteny eto izany an, dia afaka iray volana any indray izy miverina eto, satria efa maharo an ny mpitoriteny ao an vonombonina ao aorianany ao. Dia mankasitraka anareo an ho tahian'Andriamanitra. Hoy ny tenin'Andriamanitra:
Ny soramandry aloha de hoe fampirisihana ny Timoty handroso tsara araka nefa nataony ihany. Eto zany de olona efa nandroso de mbola ampirisihana androso bebe kokoa indray. Alleloia. Raha tonga eto ianao androany, mety androany indray ianao eo amin'ny toerany ranabavy aingoniriana tamin'izy zany tany ampalais des sports zany hoe izy rery ranao pataloha teo a, nefa izy vehivavy de na tsiaro ohatra ny menatra. Ka raha eto ianao tonga eto androany, en ligne ary ny antsika. Malefaka angeravana izany fomba fiteny, malefaka angeravana ny fitoritsika eto raha mihoatra amin'izany hoe ohatrany tadidiko mampionina nandeha efa ela be tamin'izy mbola kely de nandeha niditra tamina fiangonana anankiray nanao kavina. Tadidiny fa namalaky tena kavina kely petaka kely zay, le kavina kely tareo le petaka kely andeha hiditra ambaravara to de nitsakana an'le olona teo le olona nanao akey azafato ozy izy a, tsy afaka miditra ao ianao de fa ahoana? Tena tsy ato aminay tsy manao kavina fa miangavy ianao a, andana aloha asory iny zay vao miditra ato ianao. Tonga zany noho ny mampiona de tohana be hoe ahoana koa ary zany? De nampian'le olona nanao hoe alohany hoe mahita anao tafitohana toy izay ianao ny ana fotoana ny olona be deaibe izay efa tsy mora taminay nampijoro azy ireo tsy nanao andreza kavina kely mafinge zany e. Ary zay foana nytenenainareo hoe isika eto a mbola araka nyteny izy ale nyteny teo hoe niverina anody mihitsy mampiona tamin'izany izy ale nyteny teo hoe ny atsika eto mbola siana hirahira tsika ngety ravina ny fomba fiteny atsika eto mbola ezahana mafy mihitsy mba tsy atohany e, eo mbola misy ihany ny tohana fa zao nge ravana e. Ny fahalehibeazany tenin'Andriamanitra ny toriana io a mbola tsy takatry ny olona. Ozy izy le tenin'Andriamanitra hoe andininy fahefatra ny Timoty falotoko fahefatra manontolo ny nge andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy ny ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Timoty faharoa toko faefatra andininy voalohany. Eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesosy izay tsara ny velona sy ny maty ary nony amin'ny fisehoana sy ny fanjakany no ananarako anao mafy. Eto zany de misy fananarana mafy a izay ho ataon'ny Paoly ny Timoty. Averiko Timoty olona efa mandroso fa mbola anariny mafy ndrao mivilivily a, mikivilavila, fitiavana ravana ny olona tena ozy mampiony zay hoe zao zay rehefa mahita an'ireto olona hoe mangatabavaka miaina anaty fiainana tena hoe fiainana mafy a, tsy mety misokatra ny lalana nefa tsy mety miova de ozy mampiony hoe mampite hoe gifitra ao anatin'ny vatany ao de ampanaiky anazy hoe andao nompan'Andriamanitra. Raiso le tenin'Andriamanitra tsy misy kilema. Ny tenin'Andriamanitra tsy misy kilema de tenin'Andriamanitra tsy aolakolaka, tsy aolana, tsy dedavana lalana fa zay voasoratra. Paoly tety de tsy ny hafahafa mihitsiny hoy Paoly hoe eo anatrehan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy izay tsara ny velona sy ny maty ary nony amin'ny fisehoana sy ny fanjakana no ananarako anao mafy. Mitoriany teny mazoto na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, mandrese lahatra, mampirisy, mananara mafy amin'ny faharipo sy amin'ny fampianarana rehetra. Ao avy ny andro zay tsy azakan'ny olona ny fampianarana tsy misy kilema fa angididy sofina izy ka hamory mpampianatra ho azy araka ny filany. Ary ampiarany sofiny amin'ny teny marina tokoa izy ka ivirohany amin'ny anganongano fa ianao kosa mahonoana tena amin'ny zavatra rehetra miareta fahoriana ataovy ny asan'ny evangelista tanterao ny fanomponao. Efa naminany pony amin'izao zavatra mitranga amin'ny fiainatsika zao ary napirisihany mafy mihitsy ny Timoty mba haninona, mba hitory tedy, mba hazoto na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Ny asan'Andriamanitra atao foana na iza misy atsika na iza misy atsika.
ny fitoriana atao foana na aiza misy anao na aiza misy anao na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana zany hoe atao foana mahandrese lahatra ozy izy mampirisy manana raha mafy amin'ny faharipo sy ny fampianarana rehetra hoavy ny andro de tsy azaka ny olona ny fampianarana tsy misy klema de raha vakitsika le tsy misy klema le klema de ry ambany ry salama le klema zany a fampianarana tsy misy klema ny atao hoe fampianarana tsy misy klema fa tsy hoe le salama akory ny klema fampianarana tsy misy klema zany a fampianarana salama za zany raha hoe rakoto salama de rakoto tsy misy klema zany ny tokony anaraky zay no tenenin'io misy raha kely io a de le raha kely a salama misy azay teo reo baibolinareo zao de venonreo ny baiboly kreny misy an'izay a eo am'le fampianarana tsy misy klema ny izy avy misy raha kely ny baiboliny misy an'le raha kely ny baibolinareo de ry ambany misy hoe salama misy azay hoe baibolinareo aloha e mavalio kely loha zava manjary soa de ohatrany hoe nanahako rery no misy de manjary tsy hitandreo zavatra tiako resahany miandry ny commentaire anareo zany hitanareo am'le hoe ho avy ny fotoana tsy zakan'ny olona fampianarana tsy misy klema de misy raha kely eo a de ry ambany ry vakinao le misy hoe raha kely a de hoe salama misy misy alleloia de zao le fampianarana tsy misy klema io zany a io ny fampianarana salama io zany no mahasalama ozy izy ny tenin'andriamanitra obolana ndao vakitsiketretiny obolana obolana toko faefatra andinin'ny faharoa amby roapolo misy rehefa misy de am'izay mitovy ny zatra resantsika mantsy de any amin'ny obolana toko faefatra andinin'ny faharoa amby roapolo ngele misy teny manao hoe obolana toko faefatra andinin'ny faharoapolo ny vakitsika hatramin'ny fahatelo amby roapolo hatramin'ny faharoa amby roapolo azafady anaka tandremo ny teniko atongy lano ny sofinao ihan'ny filazako atongy lano le mangididy sofina le tsy te hiandro nareo mangididy sofina zany tena le zay indrainy ianareo zay indray patalofo zay ndre le tsy mihinako sofina leo a zany mangididy sofina makaneo ny tenin'andriamanitra eto de zao atongy lano atongy lano ny sofinao iain'ny filazako aza vela hiala eo masonao izy fa raketo amponao fa aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra izy le teny atsirovaka ny ranabavifelona rakoto mihitsy izy ko mivavaka izy matetika de aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra ozy izy izy foana dadidiko amin'io inona le hoe mahasalama aina aloha voalohan indrindra aina raha te ahazo aina ianao da tongo rano sofinao ihan'ny filazana ny olona mangidy tsofina zany tsy ahazo aina ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra ryavana tenin'andriamanitra io mitondra fahasalamana io mitondra fahasalamana io amin'ny vatanao mitondra fahasalamana io hoan'ny sainao mitondra fahasalamana io hoan'ny fanahinao mitondra fahasalamana io hoan'ny finao mitondra fahasalamana io hoan'ny ady ny vola sy ny asa mandrarahanao azy io tenin'andriamanitra toriana tsy misy klema io ka olo hoe tenin'andriamanitra ry hoe avy ny fotoana ozy izy a tsy azakan'ny olona fampianarana salama na fampianarana tsy misy klema angidy tsofina izy ry havana teteny aminao manao hoe vo tamin'ny maly sapako maly andresaka taman'olona zaho izy izy a vavaka fatadotratra ny depression satria zaho izy izy a mivavaka foana fa tsy mahazo valom-bavaka tsy haiko raha mino anay eto zany olona zany de zao ny navaliko anazy ny fivavahana tena mahatonga depression
dar în fangarul fautan. Să ce mă nimic, să ce mă mită te. Va vă care nu tupă. Timp tona zonă ni va fac, păi zi, bani, bani, ni fenomen, nu taia ne-o bat că le iși. Te ne vei o nați, eu nu o să ne bani, mi se efectă mă pisară ca nărău. Ni el care ne efectă mă pisară ca nărău. Te o nărmă tu că le iși, e nu fa vă, e vă timp tona mi-a înfal în bani, te tiși fa nătrea na fone, nu? Apa e rezi, nu răcură ca să ne aleluia, nu le nu? Ni fenomen nimic. Și nu ce o nată în zăi. Te m-am uitat ten. Are în fiva vana. Are avan. În ten la fiva vana. Am ten în andreman, trăți mi sclem. Am ten în fața la mană. Ten la mană sitan. Ți-o el nărătă, ai tău fiți-o nouă vulbel. Fa misy fiainana olona tena novain'ny tenin'Andriamanitra eto. Tsy fanafody fa tenin'Andriamanitra. Zany va de teny aminao fa io fampianarana tsy misy kilemy io mampangididin'ny sofin'ny olona io ho an'izay manongila tsofina tonga de mitondra fahasalamana ho azy io. Salama ny zavatra rehetra. Tsy tratra ny depression zany ianao tonga ianao de misy salamana midiny. Tonga de rakoto salama sy andria salama sy ranoro salama sy rata salama daholo tsika rehetra rehetra. Aleloia. Ary io ny mahatonga antsika manina moa. Io ny zany mahatonga antsika miezaka foana. Mitory ianao. Tsy zakan'ny olona fatorintsika. Fa raha misy olona zato tsy mazaka, misy ray mazaka ao ary indray mazaka iny. Tonga de mahazo fanasana. Itondra mavakatsika zao rehefa aveo. Aleloia. Itondra mavakatsika rehefa aveo. Za tena miteanao fa ny teny toritsika eto de teny tsy misy kilema. Tsy mbola nisimisy tetina nodikodina tenin'Andriamanitra. Anao zay mpanatra zao matsy ny olana. I tenin'Andriamanitra io de miteny. Ho avy ny andro izy zay tsy azakan'ny olona fampianarana tsy misy kilema de angididy tsofina izy de amorom-pampianatra ho azy araka ny filany. Zany hoe maninona? Hitady olona amin'izay izy a, hitady fampianarana araka ny filana. Iny amin'ilay araka ny filana? Mivavaka ihany a, te azo ny ara-panahy fa ny nofo faly a, faly ihany. E tsy zavatra manohatra ny nofonao mihitsy zany anatin'ilay zavatra entin'ilay mpampianatra fa maharavoravo anao. Misy fomba fitory zay a, somary miredareda tato ato. Fitaka ihany izy io. Ary mavoatsika ny ananarako antsika pastera malagasy de zao. Aza de zatra diso mihaino hoe toritenina amerikanina fa zasiny sisany de tsy ady adino akory, tsy dinihano akory, tsy zano toetra akory lesy fa tonga de indray zarainao amin'ny malagasy. Misy fampianarana zay zao a, miainga amina zavatra ohatra zao. Ary pastera amerikanina no namoaka izy ty tsaroko namoaka fampianarana ohatrohatra ty voalohany hoe ny fitiavanao Andriamanitra de lehibe lavitra aloha zay raha tsy vitako. Azonao ny zavatra ambadika zany? Zavatra ambadika zany de zao ny fitiavan'Andriamanitra fantatsika fa lehibe. Fa ny zavatra ambadika zany de ohatra ny tarika an'le olona hoe ninoninona faratsiako a. Tian'Andriamanitra foana. Misy hira anankiray zay hira tiana be izy lasa tsy teninao izy io satria taty ariana ainay tsara ny dikany satria amin'ny teny anglisy izy de tamin'ny voalohany ny izahina mampilanitra fa avy eo ny dinihanay le tony ary tsy normal zao le tony manao hoe ianao miteny hoe ny olona miteny ianao mitenena ianao mitandremana zao zavatra rehetrarehetra zao nefa fantatrao Andriamanitra ny fahalemeko fa tsy vitako zany ta zany de miteny aza mihitsy tokiry hoe tsy vitako ny tandrina an'izany fantatrao ny fahalemeko. Alo fotsiny ahy tianao am'izao. Azonareo le zatra tiana togavana. Ny tiana togavana am'izany de zao hoe za Andriamanitra aloha hijanona ohatra zao foana fa tiavy fotsiny ato. Tsy mahatonga any an-danitra zany ndriavako. Aloha Andriamanitra ho anky any le voankazo ampovoan'ny sapa tiavy fotsiny. Aloha iaina to misahy tena fa mba io koa mba tiako hoanina nefa Andriamanitra tena aza hoanina.
Hoe pastera anankiray zay, za teneniko anao fa ny fahotanao rehetrarehetra eo fa nentin' jesosy teo ambony azo fijaliana efa vity zany, tsisy mampanahanao intsony. Ny nankaizan' jesosy teo ambony azo fijaliana, azavaiko anao tsara, de namonona ny fahotana zay efa vitatsika, de ny diovintsika, de tonga olom-baovao. Misy lamba ray zao maloto de sasana be le le lamba de vita fotsifotsy be mihitsy de averena anaovantsika fa tsy averantsika maloto intsony, satria tsika tsy rarahantsika zay alehantsika fa voasasa iny, de le voasasa zany lasa ohatra hoe tsy hitandoto intsony. Fitaka be zany a ry havana malala. Ary ny olona zao a de tsy ny fampianarana tsy misy klema de daviny fa arak'io teny io manao hoe amorom-pampianatra ho araka ny filana izy. Ny fahotana, ny filana tsy voakitikitika fa toriana lanitra ihany, toriana fitahiana ihany. Ary betsaka ny olona diso fanantenana, hitanareo a zahay de tsy de makasitraka ary tsy de resy lahatra, andreny hoe olona toriana fitahiana, toriana vola be sy miliara sy sisa fa tsy ny toriana fahotana. Sarotra be zany, fantatra hoe le teny hoe mikorotana ny tany raha ny amin'ny baiboly zany, mikorotana ny tany a raha ny adala ny vokianina, raha ny adala ny vokianina. Tonga de mihoa miliara dolo ry olona rehetra tena mandeha ny an-dalana reny, mihoa miliara dolo reny fa mikorotana io tany io, mikorotana ho ay io tany io. Iny olona tena adaladala katrami iny tonga de mihoa akanjo lafidy be vidinao tany amin'ny magasin iny, tonga de tena kostara sy tena zavatra rehetra tena miaraka amina tena hoe ensemble, tena akanjo hatrany amin'ny akany amin'ny rehetrarehetra ka hatrany amin'ny bakiraro omeo azy atereo amin'izao ordi reo. De ho hitany hoe nanao hoana ny nefarany iny. Zao ry havana malala, za teteny aminao androany, teteny aminao a fa mifampianarana tsy misy kilema io, io hoe salama io, io hoe fahasalamana io miaraka ao anatin'izany daholo ny zavatra rehetra. Salama daholo i zavatra rehetra eo amin'ny fiainantsika ny ara-panahy daholo, ny zavatra tsy mety mihitra anaty poketranao igny eka ara-panahy, tsy mety ambinina mihitsy ataonareo mianakavy. Hoy izy ianao hoe andao amidy trano ty a, manana fo antsika fa tafitytsika. Fa za tena miteny anao, za tena miteny anao fa raha tsy fanan'Andriamanitra ao anatinao ny tantananao an'io, mivarotra hatramin'ny fandroana raha mbola manana mihitsy fa lany io. Ry havana, io fampianarana tsy misy kilema io, io fampianarana salama io, na sotriana miliara ary ianao, tahian'Andriamanitra ny fiainanao. Ny fahotana aloha mpitehantsika voalohany, ho atao aiza le fitahian'Andriamanitra e? Averiko foana ty hoe ny zanakao ve eo amin'ny lalao fotaka eny an-dalana eny eny tokotany, de tonga ny fotoana ny gote, de ny tanany feno fotaka iny omenao menakely ve, mofo menakely mantsy nataony mampinona gote anay maty, menao mofo menakely ve izy, menao gâteau ve izy? Fa ny zavatra tian'ny olona izy mifisafotafota amin'iny fotaka iny ka iny tiany nofontsika ka lomano anaty fahalotoana, de iny tsy miala fitahiana tonga toriana aminao ny vola be sy ny hoany an-danitra anao sy ny anina sy ny sisa, fa ianao eo ihany tsy voakitikitika. Ary ny olona de tezitra ny olona rehefa kitikitihana ny fahotany, rehefa kitikitihana ny fahotanyny olona de tezitra ny olona. Raha mianana ty fandarana ty anao de iny ny kitihana voalohany aloha vao miditra ianao, satria maninona? Satria tianay ianao, satria tianay ho salama ianao,
ho salamany aminao manontolo, salama mipoketra anao. Tsy ny fitenenana hoe ataovy amainina, io misy sarina volabe de ataovy amainina. Tsy zany ny atonga ny fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao, fa ny atongavan'ny fahasalamana eo amin'ny fiainanao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra salama, mitondra fahasalamana amin'ny lafi-piainanao rehetrarehetra. Salama be fifankatiavanareo mivady fa tsy marary. Nesa zay fa marary fa tazomaseranao mo sisa ny fifankatiavana. Vao miresaka kely de inona? Neny a, neny, neny a, ahoana ho ahy? Ohatra efa namaly ery izy. Taiza i dada? Tsy mamaly. Fa taiza ho ianao? Fena hoe tsy mahay misy taiza? Ke fa hoe nandeha niasa, e ohatrany efa namaly izy tamin'ny volo. Zany efa serao mo sisa mitazona an'le fasala le fitiavana? Tsisy. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra tsy misy klema, de ny tenin'Andriamanitra mamotipotika ny ara-nofontsika. Mamotipotika ary ny nofontsika rehefa potika, velona ny fanahy. Ary mahatonga ny olona anankiray mety ny fiainany de matanjaka ny ara-panahiny. Raha ataovy matanjaka ny ara-panahinao fa tsy misy ny nangatahanao zany akory. Zay tsy nangatahanao aza tonga eo amin'ny fiainanao. De tsy ho diso fanantenana ianao. Fanohatra amin'izany, aleloia. Hoay, tonga ny fahasoavana. Hoandray, tonga koa ny fitahiana. Hoay, tsisy fotoana nangatahana an'iny kory ianao fa tonga. Ry havako malalako a, ny ataon'ny olona de ny mitsoaka. Atoriana fahamarinana ianao a, de lasa ianao mitsoaka. Mba fantatra moa fa fahamarinana, tenin'ny fahamarinana no andraisantsika fitahiana isan'andro. Tenin'ny fahamarinana ngenina nasitrana anao netinao mbava netina mbavakeo. Tenin'ny fahamarinana ndre. Ary teny tsy misy kilema, tsy aholakolaka. Any amin'ny izy kijery ihany raha mbola tsy lava be ny fotoana misy tantara anakiray tiako jerenareo a, ay mbola tratratsika tsara. Misy tantara anakiray zay a, mety mantsy a, ity le hoe ampialan'ny amory mpampianatra araka ny filany. Any amin'ny mpanjaka voalohany a, misy tantara anakiray lavalava kely tantaraiko anao, mety mbola tsy henonao, mety efa henonao. Any amin'ny mpanjaka voalohany a, toko faharoa amby roapolo, tantarany Ahaba mpanjaka ity a sy Josafata. Misy lehilahy anakiray eto, vakiko aingakaingana izy ity a, de amin'izay tsy ela be. Ny soramany de nika ambanany Ahaba sy Josafata hiady amin'ny Siriana sy ny nakany hevitra tamin'ny mpaminany ary navatesany Ahaba. Ary nandro fahizay ny Siriana sy ny Israely telo taona fa tsy niady. Ary no tamin'ny taona fahatelo de nidina Josafata mpanjakan'ny Joda ho any amin'ny mpanjakan'ny Israely ary hoy ny mpanjakan'ny Israely tamin'ny mpanompony: ho fantatrareo va fa atsika Ramota Gileada? Nefa isika mitoetra foana ka tsy maka azy amin'ny tanany mpanjakan'ny Siriana. Ary hoy koa izy tamin'ny Josafata: mba hiaraka mikiady amin'ny Ramota Gileada va ianao? De hoy Josafata tamin'ny mpanjakan'ny Israely: eny, fa tahaka ny tenanao ihany ka ny oloko de olonao ary ny soavaliko de soavalinao. Aloha Josafata tamin'ny mpanjakan'ny Israely: masiny ianao, anontanio aloha ny tenin'i Jehova e. Aleloia. Rehefa misy zavatra ataonao a, anontanio aloha Andriamanitra. Aza mandeha, hoy isika taloha aza mitsambolina aloha amin'ny, aza mitsambikina aloha amin'ny baolina, hainao zava fiteny taloha mampiomehy zany. Aza mitsambikina aloha amin'ny baolina fa aza mandeha alohan'Andriamanitra ihany. De hoy Josafata: eny e, hiady tsika ataontsika zany fa efa mba nanontanianao ve aloha ny hevitr'i Jehova? De hoy izy Josafata hoe: masiny ianao, anontanio aloha ny tenin'i Jehova e. Ary hoy mpanjakan'i Israely: ary mpanjakan'i Israely de nanangona mpaminany tokony efajato lahy ka minao taminy hoe: andeha anafika ny Ramota Gileada ve a sa hijanona ihany? De hoy ireo: mandehana fa atolotry ny tompo eo an-tananao ireny ry mpanjaka. Ary hoy koa izy Josafata: moa tsy misy mpaminany Jehova koa va itao anontanintsika? Teto zany a, de zao
nisy mpaminany efajato lahy teo. Ireo mpaminany efajato lahy reo a dia mpaminany a nangonony mpanjaka Ahabo, nangonony eo aniny iteny zavatra mety aminy, iteny zavatra mety aminy fotsiny, anasoasoa azy. Tsy teny zavatra tsy mety aminy mihitsy le mpaminany aka 19 zany e. Ohatrany hoe tsika le maka 19 fa manolona fomba filazany zany de miezaka fotsiny aho. Alleluia. De tsy natoko Josafata fotsy Josafata hoe ohatrany nga tsy misy mpaminany Jehovah koa va eto anotanintsika. De hoy de hoy mpanjakan'izy reto tamin'ny Josafata, mbola misy lehilahy ray ihany de Mikaia zanaky Jimla izay azahoantsika manontany amin'i Jehovah, saingy halako izy satria tsy mba maminany soa izy fa loza ihany. Ary hoy Josafata aza manao an'izany mpanjaka, ane ty Mikaia ty zany a ny fandraisany Ahabo azy tsy tiany io, tsy tiany manontany ny hevitry Jehovah amin'io satria isaky manontany de maminany loza ihany. Ka i Mikaia io mantsy efa naminany a loza azo any Ahabo. Ahabo de efa nanomboka tsy nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra tsony nanao zava-mampirehetra teo anatrin'Andriamanitra. Efa nisy faminaniana rasy be nivoaka tamin'ny Ahabo ary leo be any izy moa i Mikaia Ahabo ry avana tsy tiako ino izy izy le efajato lahy rehetsy ny tiako fa ty tsy tiako satria isaky miteny a de miteny zavatra foana maninona moa miteny zavatra ratsy foana. De nalaina ihany nefa nisy Mikaia andiny vasivy de nana ka le izy tsy hoe zavatra ratsy na ratsy na tsara, ny tena marina io ny tena maminany zavatra manaraka ny tenirana baverika, io ny tena mamina, io ny tena miteny ny feon' Jehovah. Ka ny feon' Jehovah na tsara na ratsy de feon' Jehovah foana, na tsara aminao na ratsy aminao de feon' Jehovah foana. Fa tsy hoe lasa ianao manangana efajato lahy iteny zavatra inona ny teny le efajato lahy, nga le efajato lahy ny vavaka akory, nga le efajato lahy nanontany zay hevitr' Jehovah akory. Aona andeha azy zany de le efajato lahy mandeha any fa tolotro ny tompo eo-tananao io ry mpanjaka, tompo iza iza no nyteny azy an'izany ho jerisika mantsy ny fifarahan'ny tantara rehefa feo. Ary mpanjakan' Israely ary mpanjakan' Israely ny antso ny tapa anakiraika ny hoe alao aingana Mikaia zanaky Jimla. Eto zany de zao ny tsara fantatritsika aloha io teneny mampionina io, misy mpaminany efajato lahy zany eo a miteny zava-mahafinaritra ny Ahabo, fa misy anankiray tsy mahafinaritra azy ray a ao anatin'ny efajato. Ary tokony hampieritreritra antsika zany araka ny tendrana babatsika amboarantsika teo hoe maro ihany reto mpaminany a profety bishop apôstôly reveran maro a maromaro ihany. Ary nyredy ohatra manao sangisangy ohatra manao zavatra tsy zao nge ravany tsika tena tsika mpanompona tsika ary ravana ety tsy mpanompon'Andriamanitra hoe ngeza be iny any ataotsika eto niezaka andao iza nanao fafaka fanomboana iza nitoroteny iny amoa tanotsika eto mba hatonga atsika rehetra hompitoroteny ary ny ampifanina atsika eto tsy anao ohatra re hoe anaonao isaky mihetsika atsofokorano ianao azo any saosaosao mba manaraha hoy paoly hoe manahafana i vitoritenareo arinao toro io fahamarina toro io ny olona hiala ami'ny ratsy fanaony fa ny filany ami'ny ratsy fanaony ny ahavelona ny ainy ary afana aza avela miazakazaka sy ampianarina miazakazaka any amin'ny volany olona raha mbola veto aminay eto anao no mivoaka fa tsy zany nanampiazana ianareo reo. Alleloia. Ray amin'ny efajato ary le ray efa tsy tia ny mpanjaka tsy tiako iny iny tsisy ataovatsy mibedibedy nalaina ihany nefa izy ary mpanjakan' Israely ary ny mpanjakan' Israely sy Josafata mpanjakan'ny Joda samy nipetraka teo amin'ny seza fiandrianany avy teo amin'ny famoloana eo anoloan'ny vavadin'ny Samaria avy
samy fanakanjo ny akanjo ny avy ary mpaminany rehetra na aminany teo anatrehany ary zay dika aza anakikenana dia nanao tandro bika nanao hoe zao no lazainy jehovah ababababa shalabalasabalabalasalabadabadabari grosy drosy drosy kropadasala zany zao no lazainy jehovah reto ny anotonao ny sirianina mandra-paringany ary mpamirany rehetra nana aminany toy zany koa hoe mandehana ny ramota giliada mpambinina anao fa jehovah tolotra azy o an-tananao anolotra azy o an-tananao ry mpanjaka brosdodobolos grosdodostostostos ndray minanao satroka anina mihitsy nao satroka fetsiketsehana re zao zay dika zanakinana anao tandro by anao satroka de sy tandro by de re ohatra zao mihitsy ny anany jehovahnao manao fihetsika isan-karazany te tsy ataoko le fihetsika isan-karazany moa faly mihitsy ny aba nahitan'izay sososososo tana mihitsy fa tena abababababababa tena dadadadadadadana fa makany aramotakilata fa tena momeny jehovahnao io de inona nataon'le mpaminany rehetra le sivy amby sivy folo sy telonjato nanaraka an'izay ny teneniny fotsiny tsy misy zavatra tsy misy zavatra tsisy nisy asana sainy e angiravana ame any lede misy fotoana misy eva mijery any reny a misy fotoana tena hoe jesosy tsy ampifahalalana ve le olona sa mieritreritra ny olona hoe tsy manana tsy mahafantatra nininina de lasa ohatra ny kilanao le fivavahana za zao tena teneko anao mihitsy rehavako malalako za zao a tara rehefa miteny amin'ny teny tsy fantatra anareo a ny teny fiteny amin'ny teny tsy fantatra ara-baiboly zao misy fotoana rehefa mivavaka tafiditra be iny de tafateny amin'ny fiteny tsy fantatra fa ianao za zao ohatra miteny amin'ny fiteny tsy fantatra de za mahafantatra ny zavatra hoe misy zavatra anatin'ny saiko alatsaky ny fanay masina fa nyvavako a indy amin'ny fanay masina amin'ny teny de za mahafantatra ny zavatra teneniko fa za raha anao live eto aminareo de miteny amin'ny fiteny tsy fantatra de tsy fantatrareo tsy fantatrareo de ina ary ny anao misy olo zao manao live tena varina ho aza manao live izy de miteny amin'ny fiteny tsy fantatra izy ny eo de inona zany nefa raha mafarafakely hoe za miteny amin'ny tetsy fantatra eto a de mampionona ohatra manana fanomezam-pasoavana mandika an'la teny de mba adikako aminareo raha anao live a nefa inona mory avana tena ilaiko anaovana live amin'izany azonareo zavatra tiako teninareo zany hoe be diabe zavatra tena vona e vona amin'ny fivavahana fa tsy hoe anakihana moa fa mifanaraka am'izay ny tolotentsika ary tsy miteny anaran'olona tsika eto naray ary a tsy mitenanan' olona fa le izy zavatra mitrangy hitan'ny olona hitatsika rehetrarehetra iny de ny efajato lahy zany de nyteny hoe ndana miady e fa ny andiny fa telovolo ary le hiraka rena de naka ny mika ihany teny hoe iny fa efa ray teny avokoa zao mpaminany ka milaza soa amin'ny mpanjaka masiny ianao aoka re ny teninao mba ho takany anankiray am'ireo e ka mba mitenena soko hitanao am'izany hitanao nalaina tany amin'ny tenanisy azy mikaia de tonga de teneny liraka hoe zao a mba mitenena mitovy am'le efajato lahy ianao fa efa mba mitovy daholo zao ny tenenin'ny olona e efa mba miteny daholo zao ny olona rehetra hoe azo atao ny vaksiny ohatra fa mba mitenena ianao radorakoto salama hoe mba atovy am'izay ny vaksiny fa tsisininy zany hoe tsy mariky ny bibidi zany io ohatra na hoe ny olona rehetra efa miteny daholo ry andramoka izao a efa nidiovin' jesosy daholo ny zavatra rehetra teo zava-maloto rehetra fa azo hoanina daholo fa tana mba miteny takan'ireo efajato lahy zany zao ny malaza teneny hoe andriamanitra tsy mijery ivelany fa nananao slima daholo ary ny olona andeha hivavaka tsy olana zany fa ndana mba tenenao am'izay fa efa 2022 tsika zao ohatrohatra zany ma tsy zavatra mitrangy eto hoe mba mitenena zavatra tsara zavatra tsara amin'io a tsy tsara amin'andriamanitra fa tsara amin'ny ahabo mba hahafalifaly ny fony mpanjaka eto tsy hitenenana zavatra mahafaly ny fony mpanjaka fa hitenenana zay mahafaly ny fon'andriamanitra zay mivady a de zao ny teninay anareo misy aminareo a misy fotoana mahita aminareo ohatra hoe raha nabavy
mbola manao zipofo ihany nefa nareo efa mpiaraka aminay eto. Zao ny teneko aleranabavy, mampitehisitina idina ty zipinao ty lanabavy, mampitehisitina idina. Tena marina. Nareo rehefa ohatra hoe misy fotoana tenenay nareo eo ranabavy, tsy mety ny ty zavatra ohatra ty. Retiko nareo edy ny teny hoe zazakely ohatra n'io ianao, ohatra ny zanaka ianao. Tsy maninona ohatra zanaka ao fa anao tsy mahafantatra ny tokony atao amin'ny maha kristianina anao. De re nareo tezitra aminay, reto hoe de lasa tsy manao namana intsony, tsy mijery fandaharana, de tsy olana nefa le izy. Ny antony de zao mahatonga le izy tsy olana. Voalohany indrindra, ity fandaharana ity tsy nanatao andraofana olona tsy vonona iova, fa natao hitondrana olona ho any an-danitra, iova amin'ny fiovam-po. Tena izy, ifo ara-panahy impiry tsika iriavana. Ity fandaharana ity de natao mba hifoazanao ara-panahy. Impiry ifo ara-panahy ary ianao e, mifo kely aloha, maso ilana. Ianao ve rehefa mifo de misokatra aloha maso ilana? Zay vao misokatra ny ilana, zay vao misokatra izy roa, zay vao tena mifo. Fa raha natory ianao, natao mahazana anao ara-panahy ty fandaharana ity ary tenenina anao zay zavatra tsy mety. Zah rehefa na fitiavako anareo, zah tsy mihafahafa miteny anareo. Ary ny anay ary ngeraha mantsiato ohatra n'izany le an'le olo zany e. Misy pastera zay an, tantarain'ny namana teto. Io ranabavy io an, mivavaka kely de tsy hita. De mivavaka kely de tsy hita tonga de nitenen'le pastera teo amason'ny lolo rery afa ianao ranabavy, taiza anao tsy hita mihitsy mivavaka? Ka zah mantsy ohatra nisy olona kely. Zao ranabavy a, ozy le pastera an, ity fiangonana ity tsy taxi be. Ka hiditra anao de hivoaka, hiditra anao de hivoaka. Fa rehefa tsy mety aminao de andana azavavaka atintsony. Tena masomaso teo. Inona nataon'le olona? Vao me nandrisika anazy lasany iny. Vao me izy ny sisika hivavaka. Tsy nanapaka fivavahana tsy hoe tonga ny vavaka foana teo. Nefa zany ny tenenina anazy. Ka ianareo, betsaka aminareo, tsy tenenina amin'ny vatana firana fa ato anaty toroteny ny vehivavy tsy tokony pataloha. Ny zava-badina, zava-biby maloto tsy hoanitsika. De inonareo lasa de tsy hita intsony. De tezitra nareo any fa tsara fantatrareo. Tsy mahafaly anareo ny atao eto fa mahafaly an'Andriamanitra. Ary raha nareo tezitra aminay fa namasina ke mbola mangy anareo ihany ny arina any de lasa faly aminay. Fa ny zava-dehibe aminay Andriamanitra faly aminay. Aleloia. Satria de fitoriana teny tsy misy kilema fa tsisy teny azo aolakolaka eto. Ary zay ny nampiavaka an'ity fandaharantsika ity hatramin'izay. Mahatonga anareo reo fito amby dimampolo fotsiny. Efa firy riavana ny olona nandalo teto. Firy ny olona efa nandalo teto. Raha mijery ny fandalana ianao, jereva tamin'ny 2018, mijereva tamin'ny 2019, mijereva tamin'ny 2020. Fa betsaka tamin'ny anarana misolo foana neto satria maninona? Mangidity sofina ny olona de tsy mataty teny tsy misy kilema de laza. Fa zay faly mahita anareo ireo mbola reo, aleloia, faly. Ie tena faly mahita anareo ireo, ry Andro, ry Nasuzel, ry Mamy, ry Karaky, Yama, ry faly ke zay mahita anareo ireo. Misy amin'ny olona tsy faly zay, fa ay, le tsy mihinako sory de lasa. Fa zao a, zaho manana ny tenanao, aza mbola mandeha aloha, andramo aloha de izaho. Jereo aloha ny vokatra, sao mahita vokatra ohatran'ireo olona ireo ianao. Aleloia, fa ny teny tsy misy kilema tena ahitana vokatra. Ary vokatra azo eto de vokatra tsisy kilema ihany koa. De rehefa sitrana anao tena sitrana fa tsy sitrana misy kilema. Afatrosy ianao, tena afatrosy satria afatrosy mbola misy kilema. Aleloia. Riavana malala. Hono tenin'Andriamanitra hoe nalay Mikaia. Aio momba manaova ianao te aza miteniteny any damba mataovy mitovy amin'ny olona rehetrarehetra ny teny zay lazainao. Hoy izy Mikaia andiny fevery folo ary Mikaia raha velona koa Jehovah de zay lazainy Jehovah amikany no ambarako. Ary mariny azy. Mariny azy. Aleloia. Raha mbola velona koa Jehovah de zay lazainy ihany ny teneniko. Soatra ny soamehy. Aleloia. Zaho koa raha mbola velona koa Jehovah de na tianareo ny ty toroteneto na tsy tianareo a de ny fahamarinina torinay mandra mpiala ny fofinainay ho torinina olona roa ary sisany jereto de torina satria zao ary ne mahita olona roa tsy misy kilema salama tsara tahin'ny tompo tsara
impirotsika teto mba nitory izany miliary zany e. Fa misy olona nge tahiny topetra avany. Tahin'Andriamanitra ke nareo eto e, aleloia, tahinany tompony antsika eto e. Aleloia. De hoy ny mpanjaka tamina Mikaia, andeha anafika any Ramota Giliada fa isika sa hijanona ihany. Ary izy namalina anao hoe mandehana fahambinina ianao fa atolo Jehovah tananao izy ry mpanjaka. Ary hoy mpanjaka taminy, impiry no ampiainanako anao mba tsy ilazany iny namiko amin'ny anaran'i Jehovah tsy izay marina ihany. De hoy Mikaia, zao ny fahitana hitany Mikaia ry havana, zao hoy ny tenin'Andriamanitra hoe hitako fandreniny Israely rehetra ny ely teny an-tendrombohitra toy ny ondry tsy misy mpiandry ary hoy Jehovah, ireto efa tsy mana tompo aoka izy samody tsy mahatsara any an-tranony avy. De hoy mpanjakan' Israely tamin'ny Josapata, tsy aho voalazako taminao va fa tsy mba nentina aminany soa izy fa loza ihany. Inona zavatra nitranga teto? Ny olona zany teny ndana ndana manafika ndana miady aminazy ndana miady amin'ny Ramota Giliady ianao fa resinao reo efa natolotr'Andriamanitra anao reo. Neny Mikaia tsy zany, neny Mikaia de zao mandehana rozy izy raha zay ny tianao a. Fa ny fahitana hitako de zao, reo ny Israely fa tsisy mpiahy intsony, tsisy mpanjaka intsony zany. Fahitana zany hoe zary ny mpanjaka ratsy ange zany tsy hoe intsony zany aby zay ny teny zao. Zany hoe ny hevitry zany teny zany de aza mandeha miady, zay ny hevitry. Fa raha mandeha miady ianao ry mpanjaka de zao efa hitako fa ndreny ny Israely rehetra miely teny an-tendrombohitra toy ny ondry tsy misy mpiandry. Iza moa ny mpiandry ny Israely? Ny mpanjaka. Napetrak'Andriamanitra ia ny mpanjaka zany miandry firenena, ohatrany hoe fa firenena tsy misy filoham-pirenena zany de miheno fotsiny vahoaka mandeha tezitra am'izay aby. De ozy izy aba hoe mitanao zany ozy izy, tsy avolazako taminao va ozy mantsiany Josafata fa tsy mety maminany soa izy fa loza foana, loza foana ka atao hoana ary ary tsy loza nge zany izy nefa te anafika. De forceny a ny mpaminany iteny hoe andana nyefatsatolahy fa niteny a fa tsy tany amin'ny efatsatolahy ny feoan'Andriamanitra fa tato amin'ny anankiray de Mikaiaza. Eno ny feon'Andriamanitra ry havana, rehefa Andriamanitra teny hoe mandrosoa Davida de tsy nitsahatra nanontany an'Andriamanitra hoe enjehako va nijirika sa misy fotoana Andriamanitra miteny aza mandeha de tsy mandeha Davida, misy fotoana Andriamanitra miteny mandehany de mandeha Davida. Fa neny avy te andeha izy de nampirisihany ny efazatolahy teny hoe mandehany fa ny feoan' Jehovah miteny aza mandeha de tezitra izy. Fa io Mikaia mandiny fasimby folo eno ary ny teniny Jehovah e, nahitan' Jehovah mipetraka teo amin'ny seza fiandrianana ary indro ary ireo maro be rehetra ao an-danitra nitsangana teo an-daniny avy, teo an-daniny avy de teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Enoanao tsara ty zavatra ty fa kiny malalana ndrimo any Madagasikara afaka foana ny jiro maherezy nahita fa izao ny fahitana hitany Mikaia ry havana, nahitany Jehovah'Andriamanitra izy to an-danitra tao de miaraka amin'ny olona rehetrarehetra masina ao an-danitra ao. Ary hoy Jehovah, izao no hitaonany aba andeha any amin'ny Ramota Giliada ka ho lavo any. Enonao tsara ty tantara ty fa tena mampahetra ty. Ary ny anankiray ny teny toy izao, ary ny anankiray kosa ny teny toy izao. De nalosy ny fanahy ka nitsangana teo anatrehan'i Jehovah nanao hoe izany no hitaona azy. Ary hoy Jehovah taminy, amin' inona nefa? De hoy izy, ivoaka ka ho tonga fanahy mandainga ao am-bava ny mpaminany rehetra. De hoy ndray Jehovah, ho voatoana anao ihany izy ka tanteraka ianao, mivoary ka ataovy zany. Ka indro Jehovah efa nanisy fanahy mandainga tao am-bavanyreto mpaminaninao rehetrareto ary izy keo efa nilaza loza anjoanao. Aika ry havana le efajato lahy efa hitany Mikaia tamin'ny fahitana efa fanahy mamitaka ny ao anatin'ireo. Tao izy lenteny ndana tany amin'le le vonteny tamin'ny voalohany, ndana ndana fa tena omban'Andriamanitra ianao, ndana fa tena ohatra n'ity tandroka vitimisiny hitanao. Efa fanahy mamitaka
Satria ninona? Iavy efa nilaozay tsy nety teo anatrehan' Andriamanitra. Ny vory Andriamanitra sy ny fanahy tao an-danitra tao. Toy izay Andriamanitra hoe mandany. Izy iza no hitarika azy. Hitarika azy hoa izy andeha hivoaka iady de maty tany. Aia vao amin'Andriamanitra tahaka ny ny fanahy ratsy zay ndran'Andriamanitra mely an'ny saoly any de misy fanahy ihany koa afaka ho fanahy mamitaka iran'Andriamanitra tamin'ireo mpaminany efajato lahy de fanahy mamitaka ny tao ryhavana malalo aho za tena teteny aminao fa mifandavan'ny olona fanahy ny fahamarinana no andran'Andriamanitra ny fanahy mamitaka mamitaka ny olona am'izao fotoana zao de azakaginareo raha mahita pastera any afrika mampanalakanjo ny vehivavy eo aminy mampandro ny vehivavy eo aminy ao ampingony ny mason'olo ny masom-bahoaka eo karazana fampianarana tena tsy hitanao mihitsy hoe taiza tao amin'ny baiboly fa fanahy mamitaka miparitaka fanahy mamitaka miparitaka ary tena za miteny anao fa mila mitandry anao ny fitandrimantena atsika tsy azo ho ny fanahy mamitaka atsika de fandraisantsika fanahy fahamarinana ihany ryhavana fa tsy ny any nge tsy ny any nge ny zavatra miseho am'izao e fa betsaka zao ny zavatra miseho ien de misy manao kiraro talon iny nefa pastera pastera lehilahy ary le pastera sarimbavy de le pastera sarinda de le pastera ny teny tena zava-doza hoe jesosy ny sarimbavy jesosy ny ho sarimbavy niaraka tamin'ny mpianatra rehetrarehetra ho ny jesosy ry havana afa iza daholo reny fanahy mamitaka daholo reny fa niarovana fanahy mamitaka de ny fanahy fahamarinana aiza ny ahitana fanahy fahamarinana ao fampianarana tsy misy kilena zay ihany tsika tsy matahotra fanahy mamitaka ary fantatritsika ny planiny ireny ry havana malala ampahitan'Andriamanitra atsika satria maninona satria ao amintsika ny fanahin'Andriamanitra misy zao am'izao fotoana zao miredareda ve araka nytendrana bavitsika amboalantsika teo ny fitiavam-bola am'izao fotoana zao miretareta be mihitsy ny fitiavam-bola any mahatonga antsika mitandrina tsara tandrina mafy tsika ny vola ilaina fa tsika tsy tia vola alleloia ary zay mampianatra anareo foana eto manao zavatra hoe tandremo de tandremo aminareo reo tany arina any misy manao an'izany hoe varotra toritenina manao zavatra a fitiavam-bola zany a fototry ny ratsy rehetra de mahavariana tokoa zao fa mahavariana zao ny fanentanana ra-bola za de tena variana mihitsy ary misy pastera tena lasa tezitra be mihitsy raha vao tsy voentana tsara ra-bola ny olona de misy fahatezerina tena ohatrandreny hoe very vakana zavavy ireny mihitsy fa za te tena aminao ry havana malala inona ny zavatra nytranga zay ny fahitana efa na mamitaka daholo ny to anatin'ny efajato lahy reo mitendry hoe mandehana fa zay deka zanakenana nanatona de namely takolaky mika iasa nanao hoe taizany ny alany ny fanahany jehovah tamiko ty teny aminao hitanao ty de mipotra ny ariary teo de hoe mika indro hitanao zany amin'ny andro idiranao amin'ny efitrano anatiny erenao nefa raha ntitaritya zary lavabe tsika efa vonimbony mampionina voafetaky ny tamainy mikaia mahavoafetaky ny tamaina nge mitory fahamarinina fa za tena teneniko anao e impiry zay voafelaky ny tamaina anatina publication ana pastera ity fandaratsika ity misy pastera fantatray mihitsy raha misy zatra toritsika anao za moa zao ela betsy nahita azo tsony fa raha mitory antitsika androany de nampitra izy de manao fampianarana izy koa be mpijery lavitra tsika fitsikely ny mpijery atsiketa fa zany efa mahazatra ny olona mitory fahamarinana zany
mampangididy sofina an'izy akoa ny olona ho petabe andeha angididy sofina zany. Fa za ty teny aminao voafetaky ny tamaina mihitsy ny Mikaia teto, de io mpanjaka an'Israely, raisy Mikaia ka eto miverina any amin'ny Amona, komandin'ny tanàna nasoany amin'ny Joasy zanaky mpanjaka, ka lazao hoe zao no lazainy zao fataovy anaritrany maiziny ity lety ka fa mofom-pahoriana sy ranom-pahoriana izy mandra-patonga koa somatsara. Dala idioany amponja satria miteniteny foana de me mofom-pahoriana sy ranom-pahoriana. Fa o Mikaia, raha tahiny ho tavavenina somatsara ianao de sy nampitenen'ny Jehovah tsy akory. Ary koa izy samia miaino zany ianareo firenena rehetra. Zao ny tenen'ny Mikaia natokony tenana izy, andeha ivoaka iady ianao raha tafaverina fa ianao de tsy niteny tamiko Jehovah, nefa izy resy lahatra satriny zany fa nitenenany Jehovah. Zany hoe tinitenina aminio de takany miteny hoe ianao tsy miverina eo zany tsony. De inona ny zavatra nitranga? De niakatra nakanitra mota Gileada ny mpanjakan' Israely sy Josafata mpanjakan'ny Joda. Ary io mpanjakan' Israely tamin'ny Josafata odolokafa any atsara, odolokafa ka hitsarapaka anatin'ny ady, fa nao kosa miakanjo ny akanjonao ihany. De nodolokafa ny mpanjakan' Israely ka nitsarapaka tanatin'ny ady hoe nanao ohatrany hoe nasorony zany ny akanjo mampanjaka azy, fa nao ohatrany miaramila nanao safitavy izy de mody nanao olokafa de niady any anaty ady any nitsarapaka tany. Fa ny mpanjakan'ny Siria de efa nadidiny roa amby telopolo lahy komandin'ny kalesy manao hoe aza miady amikely na amin'lehibe afa-tsy amin'ny mpanjakan' Israely ihany. Tandreha mbola havana fa iaby efa rahany mpanjakan'ny Siria maso. Ary zany miteny amintsika rehetra tandremo fa ianao io arahany devoly maso, ary tsy ny olona hafa fa ianao io ny fatohan'ny devoly. Isika rehetra ity fatohan'ny devoly, ozy izy hoe aza miady amikely na amin'lehibe afa-tsy amin'ny mpanjakan' Israely any. De matetiky tsika mitory fahamarinany reto de tena atakenyny devoly, mandalo ady sy ny sisa, satria tsy tatin'ny devoly zany fahamarinana mivoaka zany. Ary noho nitady Josafata reo komandin'ny kalesy de hoy izy ino mihitsy ny mpanjakan' Israely, kanefa tsy Josafata ny tadaviny fa iaba mihitsy. De anarika iady tamin'ireo ka niantsoantso Josafata, ary efa hitan'ireo komandin'ny kalesy fa tsy mpanjakan' Israely izy de miverinana taminy izy. Fa inona tsara nahazo any avy andeha fatra mitevola nisy lahy anankiray nandeha zanatsipika kitoto alefalefa fotsiny any zany fio alefa ohatrany hoe bal perdu reny zany raha miady alefalefa anjamba ny fotsiny le zanatsipika fio alefa koa any e lasa le zanatsipika na vomimpanjakan' Israely teo any alelan'ny fiarovatratra ny sia ho ambaniny. Etretinao a misy ny fiarovatratra eto de misy party tsisy fiarovatratra eo ambanin'ny tratra sio teo anelanelana iny nitsofoka ny zanatsipika. Hitanao zanatsipika kitoto ane zavatra nalefalefony tsy tokony avoanao fa ianao ny voany, ary eo amin'ny faritra tokony tena fanazekely ndra tsy voary ny nidirana ilay zanatsipika. Zay le hoe rehefa tsy mety ny atao ranonapango ary misy voay ozy izy ny filazantsika, rehefa tsy mety ny atao zanatsipika kitoto ary tafiditra nyelinelan'ny fiarovatratra ary avana malala. Ary de hoy izy tamin'ny mpampandinika lesiny ahodino ka eto miala eto amin'ny ady a fa vo ary ny mahafy tamin'izany ny ajany ka mpanjakany mpanjakany toanana hitsangana eo amin'ny kalesy tandrifin'ny siriana, ary de maty izy no efa arivariva ary ny rana andeha avy teo amin'ny teo aminy efa vo ho ao anatin'ny kalesy. Ary noho niletika mosano de ne lerany tompo zao rehetra hoe niantsoantso hoe samia mody any an-tanàna ny avy sy any amin'ny tany ny avy. Io le fahitana, le fahitana de zao nahita ambika atary hoe niely teny an-tendrombohitra toy ny ondry tsy misy mpiandry ny zanak'Israely tamin'ny taka ny ondry tsy manatompo, de io samia mody tsy misy mpanjaka tsony. Zahay le vokatra ilay tsy fianona ny feo an'Andriamanitra fa ny fidianana olona hitondra araka le teny io any amin'le varianantsika maranantsika any amin'ny Timoty faharoa. Ilay Timoty faharoa le hoe toko efatra andinin'ny fahatelo manao hoe ao amin'ny andro zay tsy azakan'ny olona fampianarana tsy misy kilema
ca agidididus, fa agidididus, sufnis, ca amur papiana ta oala ce filan. Ni fugăte în famurina papiana ta oam filan nul, te putuna papate să nawaz. Fa în fanichina în papiana na smis clema vam ce of, te putuna fa firumana, sfasa la mana, armana ca na ulla smis clema. Mai reze, nu? Fatia nou ce sus. La sindra în roană, vă tunghet, nu? Zo fandarna zo de fandarna tsmanna tanjona avasiny itondra tsika tsirairay avy one and done tanjika raha vana malala setsy manao zo fandarana zo mba azahoana zavatra fa ny ato zo fandarana zo dia ny lazana amintsika fa mbola tsy maty akory mbola tsy voafafa ny teniny fahamarinana fa mbola ity izy toriana amintsika isan'andro isakalina samita in'andriamanitra maritatra amin'ny farany mananatra anao tahaka ny nananarana paoly an'ity tosy i timoty zay tamin'ity androany ity ary mbola itoy ananatra anao foana avy ny fotoana tsy azakan'ny olona an'izany fa ianao mahazaka fa mahavelona sy mahasalama mitondra fahasalamana ho an'ny fiainantsika manontolo ny teniny fahamarinana ny teny tsy misy kilema samy hita in'andriamanitra zao sika manotiritia milohana hitiritsika ny fangatam-bavaka afaka alefanao amin'izay amin'ny messenger rado akiradio ny fangatam-bavaka fahitra ny fangatam-bavaka tsika amin'izao fotoana izao tsika ary hitady an'andriamanitra dao tontsika tiritia aiza misy anao jesosy fa ny foko mangeta hitanao be dibe ny olona mitady an'andriamanitra tsy mahita satria maninona satria any amin'n tsizy ny tadiaviny azy atao a hitady an'andriamanitra ao anatin'ny fahamarinantsika ao anatin'ilay teny tsy misy kilema ao a no hitadiavantsika an'andriamanitra samy hita in'andriamanitra isika tsirairay avy a amen. Yeah.
sasa te ie fana pakai samuriana Zamuriana, nyasa tinya, tuka sasa tiriye ipana, paka zamuriana. Alleluia. Falindray arabatsika retraretra. Amin'ity androany ity ato anatin'ny fandarana fitondranam-bavaka isika amin'izao fotoana izao a. Faly miarabanareo amin'ny anaran'i Jesosy dia mino fa nahery ndray tsika tao anatin'ny toriteny androany ary hitanao ny lalana mody fantatrao zao hoe aiza Andriamanitra ary natoroanao ny lalana androany. Tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe Jesosy riavana dia nilaza hoe ho fantatrareo ny marina ary ny marina nafaka anareo ry tsy ho andevo. Ny fahamarinana ihany no mahafaka ny olona tsy ho andevo, tsy delivrance. Ilaina ny delivrance fa ny delivrance dia fanampiny fotsiny, tsy hoe mivavaka be dia be ny olona tatoato manao vavaka eny an-dalambe dia mandohalika eny amin'ny arabe sy ny ankalamanjana rehetrarehetra eny dia eny no mitsirara mitanina mandohalika. Fa nefa manota ihany fa tsy ireny ny manasitrany. Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe raha tsitsika tsony no andevo nyity izao tolo izao ity, ho andevozin'ny ozina sy ny fatorana isan-karazany dia ny fahamarinana ihany. Ny marina ny manafaka antsika ry afana tsy ho andevo a. Ary fitiavan'Andriamanitra antsika izany teniny izany androany. Raha tonga taminao izany dia raisoa ampitiavana ohatra ny dada mananatra tsika rehefa mananatra antsika ny ray aman-drentsika dia mino aho fa fantatritsika ihany hoe tena fitiavana antsika ireny. Raha manolo lalana antsika izy dia efa niaina taloha antsika ary mahafantatra tsara ny mahasoa antsika dia Andriamanitra koa ngery havana ohatra izany e. Miteny antsika mafy izy mampafantatra antsika ny lalana tokony alehantsika mba hananantsika ho avy mamirapiratra dia no avintsika eo anilany mandrakizay izany. Minitsy mijery ny andro ny tsy fahalalàna Andriamanitra. Raha talohan'ny androany ianao no mbola niaina tao anatiny ny zavatra rehetra notenenina teo re dia Andriamanitra hamafany izany ary tsy hijery an'izany izy androany. Fa ny zavatra tadiavin'Andriamanitra aminao kosa nefa dia ianao hoy ny tenin'Andriamanitra tamin'ilay zanaka dala rehefa nanao fanoharana Jesosy hoe dia nody ny sainy ary rehefa nody ny sainy dia nilaza izy manao hoe hiala eto amin'ity toerany ity a andeha hamonjy ny raiko a dia nialany ilay toerana maloto dia lasa izy nandehananao dingana ny azakazaka raha hamonjy ny tranoindray. Izany ny zavatra tadiavin'Andriamanitra aminao androany. Ho adinoana ny lasanao fa ho apetraka kosa ny hoavinao raha tianao ny tena hiaraka amin'Andriamanitra marina dia Andriamanitra tsy maintsy miaraka amin'ny fahamarinana. Andriamanitra tsy maintsy miaraka amin'ny fahamasinana. Tsy afaka misaraka ireo ry havana malany. Ivavakatsika amin'izao fotoana izao. Sotra anao izay Jesosy ny amin'ny teninao a izay tena sakafo matsiro no zaraina taminay androany. Sakafo tena raha ampitahina amin'ny sakafonay dia tena hoe foto-tsakafo mihitsy. Vary sakafo mahavelona no nozaraina taminay androany. Misaotra Andriamanitra. Mahatsiaro izay fa manana ray tena tsapanay fa misy Andriamanitra mbola tena tianay ary miteny anay mananatra anay sy mampianatra anay ny zavatra rehetra mba hahatonga anay tsy ho voafitaka Jesosy a satria dia betsaka tokoa nge minidina teto nge ny mpamitaka eto nge ny mpamitaka eto nomena rana mpandainga sy mpamitaka fa ao anatin'izany izay ny mbola ampahitanao ny lalana marina lalana tokana sy marina Jesosy. Tsy betsaka tokoa ny mitory an'izany
araka ny toritenay teo hoe olona ray ve jesosy mba anoloana ny efajato raha jereny zany de to ohatrany hoe mba mandainga koa ilay olona ray inona koa zay olona ray raha mihoatra amin'ny efajato ary zany ny mahatonga ny olona lasa mirona ho any amin'ny fampianaran-diso satria miroborobo loatra ny sy fahamarinana miroborobo loatra ny lainga sy ny fitaka eto amin'ity zao tontolo zao ity dia mitodika any olona mieritreritra ny olona hoe aza miala maro ka na dia any amin'ny fivavahana aza dia mbola mietrahan'ny olona ihany hoe aza miala maro fa zaingy tsy fantatry ny olona jehovahandriamanitra fa misy anankiray misy vitsy tena vitsy ampahafantaranao ny marina ary soloanao vava jesosy a ary ianao raha tonga nefa nylaza fa etsy tery ny lalana mankany amin'ny fiainana vitsy ny mahita azy ka movetsy efa vitsy foana andriamanitra efa hatramin'izay ngeny efa vitsy jesosy e ny olona tena manompo anao e ny olona tena marina e ary mbola mipetraka izany hatramin'izao andronay zao ndretsy zay ny angatahko aminao dia nitehirizanao ny tsiray avy ho anzay rehetra efa ao anatiny tehirizy jesosy malala tsy iova amin'izao tsony ny tombony ataonay fa sanatria aminay ny ena sanatria aminay ny emitra jesosy ah raha misy olona teto mety tafitohana androany tamin'ny toroteny angatahako ny fananao masina mangy androany izy mbola mety tezitra androany mety mbola tsy nazaka izy fa za kosa mino jesosy fa ho avy ny fotoana amangina ho azy any amin'ny mangingina any dia ho fantany andriamanitra fa fahamarinana any nitoriana teto ary fitiavana no nitoriana teto mba tonga azy vovonjy jesosy a petraka eo ampelatananao a ny fotoana rehetra nay eto androany ny vavaka rehetra zay ataonay androany ny fanoloratenanay androany raiso jesosy malala raiso fa tena atolotra ihany fo manontolo ho anao rery any voninahitra ny eo anao jesosy alleloia amen eny ary hiditra amin'ny mitondra lambavaka atsika amin'izao fotoana izao a dia nangatahana amintsika foana dia hoe maharetatra amin'ny farany a fa vetsivetsy maromaro ihany izato a fa maharetatra amin'ny farany lasarytsika tainy tompo pastera mivady mangataka vavaka za mbola mikohaka mafy sy feo raha mbola tsy feona mbola tsy misokatra tsara misaotra mitondra mbavaka nyity lavavinay ity zay jesosy amin'izao fotoana izao izay mbola mikoaka mbola tsy misokatra ny feo jesosy ah entinay ambavaka saotranao ny amin'nyfanasitrarana zay efa nomenao azy jesosy malala isaoranay anao zany ankehitriny efa mbola tsy tanteraka zany fanasitranana zany mbola tsy feno tsara ary dia mbola miaina ao anatina tsy fahasalamana izy jesosy aho mangataka ny rahanao zay amin'izao fotoana izao ikoriana anatin'ny tendany sy nitratra ny zandravavinay izany mitondra fanasitranana ho azy ianao amin'nity alina ity ao anatin'izao fitondrana mbavaka zao jesosy dia ho raisina avy aminao ny fanasitranana ary kadongeza be homenao azy androany anaporofonao fa miasa eo amin'ny fiainana ianao dia ny fanasitranana azy jesosy a amin'nity alina ity ihany dia hisava ny aretina hisavany anatin'ny tratrany ihany jesosy malala hisava anatin'ny ny tendany any jesosy malala anatin'ny taovam-pisefony any jesosy hiala any zany aretiny zany misaotra jesosy a amen mangataka vavaka ho an'ny zanako fa mba isy fanatrehan'ny fanahy masina ny trano vaovao fa efa nifindrany izy any dia mba hahita asa tsara sabata koa izy ary anaraka an' jesosy tompo alleloia ahita asa tsara sabata azoko tsara moa zany la mesatry fa afaka mba asa fahano mivavaka zany angambany dia itsika mivavaka izany jesosy a mitondra mbavaka nytiravavy ity izay amin'izao fotoana izao izay efa mipetraka any amin'ny trano vaovao isaoranay ianao satria ianao nanome an'izany trano zany rehefa netina mbavaka dia azo soma tsara ny trano ary dia efa any izy fa ny angatahny aminao jesosy anaraka azy any ane ny fanatrehanao iaraka amin'ny ao anatin'izany tokantranon'izany ane ny fanatrehanao jesosy ary raha ny findra trano izy dia tena niara-ny findra aminy ianao ary tena nitaona entana ho ao ihany koa jesosy ianao a angatahnay mihitsy ianao mba mangy azy ao amin'izany tranony vaovao zany ary atonga anazy tena
itady anao amin'izay, atonga anazy anokana fotoana ho anao amin'izay, hivavaka amin'izay Andriamanitra, angetaheta itady anao na amin'ny andro sabata na isan'andro isan'andro, dia anana etaheta sandravavina izany Jesosy, efa nomenao azy ny falim-bavaka, dia atao fitsapan'ny fafitiavanao azy ary ampanakaiky azy aminao any izany falim-bavaka nomenao azy izany. Misaotra Jesosy a, halleluja, amen. Ary Jesosy pastora mianakavy, dia mankasitraka zokiko mampionina mialoha, misaotra Jesosy fa mbola nomenao fahasalamana zahay mianakavy, ary mbola mangataka vavaka mba hiditra lalindaliny koa amin'ny fivavahana, ary mangataka vavaka koa mba hiroso amin'ny vavaka andramoka izao le vadiko. Dia mankasitraka pastora zokiko mampionina tamin'ny fitondrana amin'ny mpavavaka, ary Jesosy sady mankasitraka antsika rehetra, alleluja, amen. Tondramavaka izay Jesosy ny tiravavinay ity amin'izao fotoana izao, izay tena hoe ao anatina hetaheta tokoa izy amin'izao fotoana izao Jesosy, ary izany mihitsy angeny tadiavinao Andriamanitra, olona mangetaheta, olona te handroso, olona manana faniriana tena hoe roso lalina Jesosy a, izany tadiavinao ary tonga eto izy amin'izao fotoana izao. Isaorana ianao ny nitaomanao azo eto amin'izao fandarana izao Andriamanitra, tsy navelanao rery tany izy sy netahetany, fa nentinao mihitsy ahita le loharano teinao izany. Androany Jesosy mangataka aminao a, hovanginao ane izy, ianao ampahery azy Andriamanitra anatin'izao mbola fanomboana izao Jesosy, mbola vao manomboka miaraka aminao izy, vao manomboka mifankazatra aminao Jesosy malalo, ampianaro mianatra mandre ny feo anao, ataovy zatra mandre anao, ataovy zatra miaina amin'ny tontolonao izy Jehovah Andriamanitra, tia mamboly tontolo misy anao Jesosy eo, afaka handroso ara-panahy Jehovah Andriamanitra, apetrakay aminao ny endrika fandrosoana rehetra azo ny atao ao anatin'izany ny batisa Jesosy a, apetraka eo ampelatananao izany, ho tanteraka somatsara ny izany aminaranao Jesosy, ary ny vadiny ihany koa dia tsambaka an'izany faniriny mba izy mivadiny mihitsy niaraka nomponao entinay ambavaka Jesosy, mba ho tanteraka tokoa ny izany faniriny izany Jehovah Andriamanitra, ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Misaotra Jesosy eo, amen. Aintom pastera sy ny ankohonanao mangataka vavaka fa napiditra fitoriana amin'ny tribunala fa voasoloky volabe mba azo fandresena misaotra indrindra amin'ny fangatahampitahiana, amen. Voasoloky vola anao, mahereza mahereza fa dia efa teo ny ala, ary toerana nisy anay mihitsy izany no voasoloky volabe izany, fa dia entina mbavaka ianao amin'izao fotoana izao mba ampian'Andriamanitra tokoa ny anao anatin'izany ady izany. Jesosy amin'ny tondram-bavaka ny tiravavy ity izay izay manana ady eo amin'ny tribonaly noho ny amin'ny fisolokiana Andriamanitra, ary dia hivery vola izy ireo satria voasoloky Jesosy a. Entinay ambavaka Andriamanitra mba ahazo rarina izy ao anatin'izany Jesosy eo. Tena hoe mafy tokoa rehefa tonga amin'ny zavatra tahaka an'izao, satria dia ianao tsy nanao na inona na inona indray no very vola, ary dia misy fitraikany anatin'ny fiainatokantrano, lasa ianao indray ny sahirana, lasa izy indray ny sahirana Jesosy, fa ny olona misy loko fotsiny ange Jesosy e. Fandroany izay tena mangataka rariny miady rariny ho azy eo anivon'ny fitsarana Jesosy malalo, ianao any ampahita fity azy Andriamanitra, ary ny tena angatahany aminao dia ny iverenan'izany volo izany aminy Jesosy, satria izany ange ny angatahany ity mpanomponao ity e. Inona moa Jesosy ny tombontsoa anagadra olona, hitondra olona any ampigadrana, fa ny nangatahanay Jesosy malala mba amangina ho an'izany olona izany any amin'ny toerana misy azy any, dia hamerina n'izany volo izany ho azy, ary dia tena ho tsapany Andriamanitra, tsapan'izany olo izany, fa tsy azony atao no mihinana sy mangaratra n'izany volo izany, satria volan'ny zanakao izany Jesosy a, dia angatahanay mba ho tafaferina amin'izy ireo any izany. Izany mba fanirianay tompo, dia misaotra betsaka ny amin'ny fandaminanao sy ny falim-bavaka izay omenao, alleluja, amen. Sasha hafa manko a, dia tendre fangaro tahiny Jesosy a, pastora sy rahavavy mampiony mangataka vavaka ho an'ny mamako fa lafo izy, dia nikobaliky, dia misy mivonto amin'ny tangany, mbola marary izy amin'izao, mba ho sitrana tsara
dia misaotra anareo fitondranam-bavaka. Aleloia, amen. Marary zany izy any hoe lavo izy, marary angambany izy zany dikan'izany. Ofentsika mbavaka Jesosy, mitondra mbavaka ny zany reny mpianakaviana izany zay izay miatrika tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao. Jesosy, ny teninao zay nitsaraina teto any tena misyfetraika ny anatin'ny reto zanany reto, ary dia izy fetraika anatrany anatin'ny vatany zany reny mpianakaviana zany Jesosy, hitondra fanasitrahana ho azy Jesosy malala. Entinay mbavaka Andriamanitra ny fivontosana Jesosy, ninina mety aretina ao anatiny tsy fantatra izay antony izany Andriamanitra. Ny dokotera mety manana ny filazany, ny mpitsabo manana ny zavatra teneniny, fa Jesosy a mangataka aminao androany, a anasitrana, anasitrana an'izany ravavy izany any ianao, anasitrana an'izany reny mpianakaviany izany any ianao Jesosy, noho ny amin'ireto zanany reto izay miazakazaka isan'andro mitady anao Andriamanitra, dia izy ireo no hodidian'ny masonao, ary dia tsy salasala ianao hitondra fanasitranana ho an'izany reny mpianakaviana any amin'ny toerana misy azy izany. Dia misaotra indrindra Jesosy malala, voninahitra ny eo anao rery any, amen. Afatra kely fotsiny a ho an'io renim-pianakaviana io, aza teneno izy sao dia mampiasapiasa ohatra hoe fanafanafoto ohatra hoe makany amin'ny mpitaiza na mpanasitrana gasy ireny na ohatra an'izany, azo atao mampiasa huile essentiel ohatra hoe ravi tsara, ny evoka, ny zavatra ohatra izany, fa le zavatra alaina any amin'ny mpitaizana ohatra izany ireny izany a, teneno izy sao dia sendrasendra izy mampiasa an'izany a, dia ajanona amin'izay izany, fa entina mbavaka izy a dia sitrana izay a, nareo zanany no mampita azy a an'izay zavatra izay. Tsatsatsatsaritra moa iny a, tahin'i Jesosy. Fiadanan'ny Tompo, pastera mivady, za pastera angataka vavaka, ny vadiko pastera dia toriny namako any amin'ny zaza tsy ampy taona, niakatra rahampitso ny raharaha, dia ny zanako ihany nataony fitadiavana hitoriana ny vadiko. Mankasitraka indrindra, tahin'i Jesosy hatrany ianareo mivady. Misy korotana izany ao anatin'ilay tokantrano raha azoko tsara, dia le zaza no lasa fitaovana hitorianan'le ray a. Tena mikorotana izany zavatra izany rahavavy a, mila an'i Jesosy ny fiainanao a, fiainan'ny tokantranonao a, mila Andriamanitra tena manjaka ndao hoe tsika mbavaka izany zavatra izany. Jesosy, mitondra mbavaka an'ity tokantrano ity izahay izay tena misy fikorotanana tokoa Andriamanitra, tena hoe ambony ambany ao anatin'ny tokantrano ihany no misy fifampitoriana, ary dia izany ange Jesosy, sady enatra izany no fafambaraka izany no adi-tsainy izany no manahirana Jesosy malala, tena hoe mampisy fankahalana sy tsy fitiavana ao anatin'ny tokantrano. Jesosy malala, ao zavatra fantatra ay dia izao, ny devoly no mitondra an'izany ady izany anatin'izany tokantrano izany, ary mampifandritaka izany tokantrano izany amin'ny endriny maro. Androany Jesosy io angatahanay amin'ny alalan'izao vavaka izao Andriamanitra, anala ny korotana rehetra izay mety tiany devoly atao hitranga ao anatin'izany tokantrano izany ianao Jesosy, tena hijoro ao anatin'izany trano izany ianao androany, dia anala ny savorovoro, ny fifankahalana Jesosy malala ao anatin'izany tokantrano izany. Ninina zavatra tsy nety dia hifonana eto anatrehanao izany Andriamanitra. Ity ravavy ity izay tonga eto mitady anao Jesosy io, angatahanay hitodika amin'ny masonao amin'izao fotoana izao, ary dia noho ny aminy dia tsy ataonao tonga lavitra izany zavatra izany, tsisy gadra amin'izany, tsisy potika amin'izany, ary ny devoly dia tsy mahazo manala ohatra mitondra fampitehana faravana ao anatin'izany tokantrano izany, tsy mahazo mitondra fafambaraka amin'ny anaran'i Jesosy, fa toranay amin'ny rahan'i Jesosy mihitsy tsy afaka mitondra fafambaraka ao anatin'izany tokantrano izany amin'ny anaran'i Jesosy tompony sabata. Misaotra betsaka Jesosy, mihitsy matoka fa amanjany olana izany amin'ny fombanao ianao Andriamanitra, voninahitra ny eo anao rery any, amen. Ar-tsika
Tany tompo azo torasinakonany mba mangataka vavaka ho any zanakay izay azotoko mba makely aloha fikirantsika ho any zanakay izay anaty tsy fahasalamana tanteraka efatrandro zao a ary koa ho any namako izay mikorotana ny fiainany tsy nankohonany fa dia toriny ny zanany sy ny ray aman-dreny ny vadiny fa ny endrikaindriana tsotra izay nefa dia tsy mitombona ilay vehivavy nefa tsy eto an-toerana fa miasa ny velany ka manelingelona ny fianakaviana ilay rangah no mitantana ny vola fa tokony olay reny ny hono dia izany ny torin'ilay rangah fa lasainy mijaly ny zanaky ilay vehivavy nefa tsy marina mankasitraka dia tahin'ny tompo daholo mino aho fa lelentinentina mbavaka teo ihany ity lasainao ity raha vavy a raha mba afaka confirmenao kely le korotana tokantrano teo le efa nentsika mbavaka teo ihany inoko mino aho raha mba afaka misy miconfirmena ary ray aminareo amin'ny rahavavy a aty amin'ny mp dia mba dia tsy antsika mbavaka ntsony fa tonga dia ilay zanakao no entsika mbavaka amin'izao tsony satria mitovy be mihitsy ilay sujet a dia mino aho fa izy ihany io eny zoky aa ato anatin'ny commentaire eny ary mbavaka arytsika ho an'ny zanakao a satria efa nentsika mbavaka izy a teo ilay tokantrano izay korotana teo jesosy amitondra mbavaka ny zanaky ty rahavavinay ity zay izay marary amin'izao fotoan'izao jesosy malala efa trandro nefa dia tena mbola tsy sitrana hatramin'izao jesosy a anatina tsy fahasalamana tanteraka fandroany andriamanitra tena tononinay mihitsy ny fahasalamana ho azy tao anatin'ny teny androany izay nozaraina dia fahasalamana ho an'ny nofinay ho an'ny zanakay ho an'ny ankohonanay ho an'ny tokantranonay rehetra mihitsy ny fahasalamana izay nozaraina teto tamin'ny alalan'ny teninao androany jesosy ataovy mahakasika ny ankohona ny tirabavinay ity ataovy mahakasika ny zanany zany teny zany ary ny teninao zay mampitsahatra ny tafiodrivotra dia ampitsahatra ihany koa ny aretina ao anatin'izany tokantrano zany ary dia hitsahatra ihany koa jesosy ny fanahitanana sy ny aretina amin'ity alina ity ihany andriamanitra raha pitso raha ifo izy ny marainan' jesosy dia fahasalamana no entiny miariny eo am-pandriana olona salama tsara tsy misy manaitaina tsy misy aretina tsy misy fanaviana amin'ny anaranao jesosy finoninay zany ny anaran' jesosy amin'ny finoana fa dia ho sitrana somatsara io zaza io misaotra jesosy a amen tainy tompo pastera vady ny vavaka angatahako pastera vady a dia ny avy tany batisako somatsara ho tainy tompo hatramin'ny farany ary angina ny tabataba sy manakatrakana rehetra amin'ny anaran' jesosy amen aleloia dia tainy tompo hatrany nareo manakafy kely ovavolombelo mpitiavana lalandava amen rava ny sakatsakana rehetrarehetra ka io a rehefa mandroso ianao dia rava io amandrosoa tonga dia mila mokondo evangelika tsika rehefa ohatra izao mila mahafiandrina tsara dia tonga dia mandroso fa ny zanak'israely nila nandroso mihitsy aloha tao anaty rano mitsoboka ny tongo ny vonysarasaraka ny ozy andriamanitra teneno ny zanak'israely mba handroso dia efa nandroso mihitsy aloha zay vo nysaraka ny tsarana ny ranomasina dia ohatr'izay koa tany amin'nyonony jordana efa nitsoboka mihitsy aloha mpisorona vo nyvaingana ny rano ka isika dia ohatr'izay mihitsy andriamanitra miandry antsika handroso dia eo amin'izay andriamanitra manokatra lalana fa raha vo mbola voasakan'ilay sakanytsika dia tsisy ranomasina misokatra mihitsy aho fa mahereza rahavavy any a ndao ianao a anaovantsika fotoana kely mihitsy any amin'ny ampitsika izy anao miresaka dia tena iady tsika fa tsy maintsy vita nbatisanao jesosy amin'ny alanao ny itondranay ambavaka nyty rahavavinay ity izay mangeta eta jesosy malala mangeta eta efa ela no mangeta eta teo atao batisa jesosy a andrao zay mitondra mbavaka azy mba havita n'izany batisa zany jehova andriamanitra satria zany ange jesosy ny sitraponao e ary tanjonao ange zany amin'izao azakazaka ataonay izao andriamanitra e mangataka anao mba nokatra lalana ho azy ianao jesosy analany sakatsakana rehetra ianao jesosy malala tena hoe anamaivana an'izany ampaherezo ty rahavavy ity atao fantany fa tsy mahafoina mandao azy ianao fa ho anatin'ny azo ohatran'izao mihitsy andriamanitra no itenenanao aminy fa tsy mandao azy mandrakizay ianao mandrakariva ianao nefa nylaza aza matoatra fa momba anazy mandrakariva ianao mandrapatapitra ny zao tontolo zao ange jesosy ko ny batisa ve andriamanitra tsy ombanao azy nefa ny zavatra rehetra aza ombanao azy apetraka feanao ampilatananao ny fatanterahan'izany batisa izany jesosy eo ny sakatsakana rehetra ny zavatra rehetrarehetra andriamanitra tena esorona amin'ny anaranao zany andriamanitra tena hoe esorona ny tsilo sy ny sakana tsy afahantina vavy ity mandroso omeo hery izy ambatoseho izy jesosy a andikan'io sakana io mba afahan'io tonga mitanjonao dia misaotra jesosy malalo halleloia
Amen. Fitsarana manana faharetana aleluia ary otony ny fokosy ny saiko amin'izany fifandraisana izany zao mihitsy anao va tena tokony manam-paharetana satria anao efa mivavaka raha izy fotsiny hoe raha tamin'ny anao mbola tsy mivavaka dia naharitra ianao sa tsy naharitra tsy maintsy niharitra ianao izao nefa anao efa mivavaka dia tena vao maika ianao tokony maharitra tsara mihitsy a etsika mbavaka ianao jesosy entiny ambavaka iterapavinay ity izay miatrika olana any amin'ny fitsarana sany amin'ny tribonaly amin'izao fotoana izao jesosy malala ary voafisoratra ho azy ange jesosy ny fandreseny tsy nisy olona nitady anao izany karesy tsy nisy olona andriamanitra ny azakazaka nitady anao izany dia nivoaka hafabaraka nivoaka ho resy jesosy indrindraindrindra fa ady eo amin'nyivony fitsarana tahaka an'izany fitsaran'olombelona angeny eo andriamanitra ianao ny tompony teny farany ianao ny tompony didy ianao ny tompony zavatra rehetra ny fanapaha-kevitra rehetra dia ao aminao angatahanay jesosy mba anana faharetana izy izay ny faniriny dia anana faharetana tokoa ny izy ampiandrasana n'izany didy izany jehovahandriamanitra ianao rehefa nylaza fa zay rehetra miandry ianao dia omenao elatra tahaka ny anyto ny any voromahery jesosy a elatra ny akarano ianao ary androany dia ampahery azy ianao anatin'izao faharetan'izao ampianatra azy ianao ampitombo azy ianao ampianatra azy hiaraka aminao jesosy malala ary aharitra hiandry ianao narovina narovina misaotra jesosy a voninahitra ny eo anao rery any amen tany tompo pastera mivady mangataka pastera mba ho azoko ny fisondrotan-karamako a efa ny fanarahana tamin'ny patronko kanefa dia hatramin'izao dia mbola tsy nomenakory dia izay zavatra tompoko izay no mba tiako ho azo sady mba hiakatra ihany koa ilay karama dia mankasitraky indrindra tahiny jesosy atrany entina mbavaka ianao jesosy mangataka izay amin'izao fotoan'izao andriamanitra ny tananao mihitsy ny iva ho antiravavy ity ilay tananao malalaka ilay tananao manome malalaka jehovahandriamanitra ho iva ho antiravavinay ity ary dia amangy an'io patron io ianao jesosy ampitombony karamany anome anaiky ny fifanarahana izay efa nekena jesosy malala mitady ivadika amin'izany ireo olonaireo fa androany dia ampodiny saina ianao androany dia ampiverina ao anatin'ny lohany an'izany fifanarahana izany ianao ary tsy hahita tory izy jesosy fa hivadibadika ary dia ho enjehan'ny eritreriny izy ary dia anome ny karama izay efa nyfanarahany tamin'ny tiravavinay ity tsy azo ny atao ny mandahany izany satria an'ny zanakao izany tsy azo ny atao andriamanitra ny mialany izany mivadika amin'izany jesosy a fa androany andriamanitra mihitsy ny teny eo aminy ary amotsitra ny amin'ny any jesosy ny fitahina mba ho an'ity zanakao ity jehovahandriamanitra porofoy amin'ny tiravavy ity fa miasa eo amin'ny fiainana ianao andriamanitra ary any amin'ny côté any ianao jesosy a miady ho azy ianao ary mizavatra rehetra ary tonga ny atany lavitra any izy asa dia tsisy avelanao veromaina ny heriponina dia kely aza fa ianao nefa nylaza fa hitany asa tanana ianao ary dia hotahinao any izy misaotra jesosy malala voninahitra ny eo anao rery any halleloia amen kelikely sisa kelikely sisa ny sarysika fitanan' jesosy amin'ireo menakavy kely zay ijoro vavolombelona n'io fahitada izay no entina mbavaka tety tamin'ny heriny dia efa tena salama be tokoa voninahitra ho an' jesosy rery any ary mbola mamerina afaka sitrahana anareo mivady sy ny groupy izay maharesy ny trotro ambavaka jesosy ny hamaly fitianareo mandrakariva ary ampitombo ny ositra izay efa ao anatinareo bizo chocolat daholony a zaraina aminareo bizo chocolat voninahitra an'andriamanitra mahafinahitra be zany mankasitraka amin'ny fijoroana vavolombelona dia isaorana koa tsika rehetra izay niaraka ny tondra mbavaka teto a halleloia amen tahiny tompo pastera zokomampionina za mba hijoro vavolombelona voninahitra an'andriamanitra rery any
fa raha teste pozitif covid ny zanako herinandro lasa zay de nisaorana jesosy fa tsy naninina akory salama tsara zahay zahay koa tsy naninina mihitsy sady teste negatif daholy de mankasitraka anareo amin'ny vadiny tondram-bavaka jesosy amalifity sy ombanareo mianakafy kely amen alleloia de raina jesosy any voninahitra an'andriamanitra mankasitraka amin'ny fijoroana fafolombelona voninahitra ho an' jesosy rery ihany nanay koa taty ilay olona nitady covid teste negatif nalahelo izy fa izy indray mitady hoe positif akany zao negatif a de zay aloha ny valim-bavaka isaorantsika an'andriamanitra ny zavatra rehetra e alleloia tany toy pastera mangataka vavaka aho mba ahita vady sahaza ho a alleloia zany zany mba tena angatany a de mba tsy ho mangataka vavaka ihany koa izy a mba tsy anana alahelo loatra anana lolompo a amin'ny fahavalony zay zany no angatantsika vavaka amin'izao fotoana izao ivavaka tsika jesosy a tondram-bavaka nyity olay ity zay zay mangataka tokantrano amin'izao fotoana izao ary ao aminao tokoa ange andriamanitra ny tena tsara angatahna n'izany aiza moa izy ny angataka n'izany jesosy ao aminao ny zavatra rehetra ny vady endro ianao de lova avy aminao ary ianao mihitsy ny mandahatra n'izany isaorana ianao fa efa nivavaka izy vao hitady an'izany jesosy a angatahny aminao andriamanitra mba homenao olona tena matahotra anao izy vehivavy tena matahotra anao andriamanitra olona tena mendrika azy olona tena hoe ifampitantanina aminy vonina hiaraka aminy tokoa ary de ifanaiky aminy ity azy ifankaty mandramaty jesosy malala angatahnay aminao zany tianana tokantrano izy tianana zanaka izy ao aminao ange jesosy nitsodrano ange anao andriamanitra mba hanananay an'izany de angatahnay mba ho tanteranao aminy ane zany jesosy malala ary de efa angeo ihany koa ny fony amin'izao fotoana izao satria efa te hiala amin'izany lolompo zany vesatra ny amin'ny fahavalo zany izy jesosy a de angatahnay mba hanadiovanao ny fony satria raha mbola tsy madio ny fony de ho sarotra amin'ny fona ny ahitanao diovy ny fony fa ngio isan'andro isan'andro amin'ny teninao andriamanitra amboary jesosy malalo fa zany mihitsy ny spesialité anao zany jesosy manamboatra fo zany ny tena tianao zany ary angatahnay ianao mba hiditra antsehatra mihitsy amin'ny fiainan'izany olona izany anamboatra nymikitotona rehetra ianao andamina nymikorotana rehetra ianao jesosy malala ary ampahitana azy ny fiatananao misaotra jesosy a alleloia amen mangataka hoentina mbavaka fa mivoty be ratsatanako efa telo andro zay kipoko mivalana be koa oay ony zany mafahetsika mbavaka ianinao jesosy ah entina mbavaka ty rahavavinay ity zay mivoto ny tanany efa telo andro zay no mivoto ary de marary koa ny kibony jesosy malala entina eto anatrehanao andray zany androany andriamanitro angio izy any amin'ny toerana misy azy any jesosy a indraindray na de ny mankany amin'ny dokotera sy ny amin'ny hôpitaly azy efa manahirana jesosy malala manahirana satria tonga any ianao de fanontaniana hafa ary entina hafa ny entina any de zavatra hafa ny fanontaniana fa ato aminao andriamanitra ianao mahalala ny zavatra rehetra ary ianao ny tokinay amin'izao jesosy a ny aretina rehetra na kely na ngeza de tsony any anaranao avokoa tsy afaka tokodokotera tsony zay tsy afaka iankina amin'ny hôpitaly zay andriamanitra fa miankina aminao androany jesosy a angatahako mihitsy ny ratsatananao ikasika ny tanany zany rahavavy zany amin'izao fotoana izao ary de anasitra anazy amin'ny tiala ity any de ena zany mivonto zany aminaranao jesosy eny zany mivonto zany amin'ny anaranao jesosy a ary zany kibono mifalany zany itsahatra no rahanao jesosy angatahnay ikorinany anatiny any ampitsahatra n'izany arety kibo zany ianao jesosy amin'ity alina ity de misaotra indrindra fanamasina misaotra jesosy a alleloia amen fiadanan' jesosy aminareo vady ijoro fahavolombelona sy itondra teny fisaorana ho anareo any tamin'ny fitondranam-bavaka de raina jesosy fa lehibe ny famindrapony fefa nisy iovana lehibe ny fahasalaman'la neveuko fefa na le zafady any le neveuko efa manomboka mihetsika efa manomboka misakafo la zaza ary alleloia abe androany fa nanomboka ny teny kely nanonona dady izy androany nefa efa ray volana zay ny tsy ny te mihitsy alleloia omen' jesosy fahasalamana tanteraka ane izy a de tahiny jesosy atrany a
ianareo. Aleluia! Vonahitra an'Andriamanitra efa makany amin'ny fahasalamany zany zaza zany ary de tena isaorantsika an'Andriamanitra satria aretina tena nampatahotra zany a, tena hoe izay nahita ny sarony fa tena nampatahotra ny zaza zany riavana malala fa soa ihany fa teo Jesosy nanasitrana ary efa makany amin'ny fanasitranana foana de tsika mbavaka ihany izy amin'izao fotoana izao ivavaka ho azy tsika mba ho tanteraka ny ny fahasalamany tsy janona eo fa e tsara foana isan'andro. Jesosy amitondra mbavaka ny Jesekely izay amin'izao fotoana izao. Jesosy afaly aloha izay Andriamanitra satria efa nisotranonao izy, efa manomboka miatsara, efa misakafo, efa miteny. Aleloia, misaotra Jesosy, misaotra fa efa zava-dehibe izany ary tsy mba ny ratsy izy fa ny tsara. Androany Andriamanitra, apetraka eo ampelatananao ny fahasalamany. Ianao ne tsy tsahatra hiasa ao anatin'izany zaza zany ka tahaka andreo boka folola izay niranao enisy eo ampisorona dia nisitrana mian-dalana. Fa tahaka izany ihany koa Jesekely Andriamanitra, manomboka efa misakafo izy, manomboka miteny izy ary isan'andro isan'andro dia ahita fiovana aminy ireo ray aman-drenin'ireo. Tsy hiaratsy tsony ny fahasalamany manomboka androany Jesosy amin'ny anaranao Jesosy fa e tsara isan'andro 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 ary dia isentsika vaovao hitany foana ho ataony foana satria miasa eo amin'ny fiainana ianao Jesosy a. Toano ampaherezo ny ray aman-dreniny ny avany Jesosy malala ao anatin'izao fitsaboana azy izao. Ianao any ampahery azy ireo, ianao any tena mampy azy ireo amin'ny lafiny rehetra Jesosy. Amatsy azy ianao, hita azy ianao, anome hery sy tanjaka an'izy ireo ianao. Misaotra betsaka Jesosy a, misaotra na amin'ny falim-bavaka izay fanomenao. Aleloia, amen. Verifiako kely aloha ny aty amin'ny invitation par message a, satria indraindray aty misy a fa tsy misy. Eny ary, mino fa izay daholo ny fangatahambavakitsika androany a, dia verifiako kely aloha sao de misy tsy voavaky a zafady. Eny ary, voavaky sao mahatsara daholo ny fangatahambavaka rehetra de misaotra antsika rehetra nahatratra amin'ny farany teto a ivavakatsika ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao de sady hamarana ny fotoana ivavaka arytsika rehetrarehetra. Misaotra anao izay Jesosy ny amin'ny fotoana nomenao anay teto androany, afaka ny fampivavaka, afaka mbola ny fampitondra mbavaka izay Jesosy io. Isaoranay anao izany Andriamanitra fa soavanao izany, famindramponao izany ary mato mbola misy ny fitondranam-bavaka dia satria mbola misy ihany koa ny falim-bavaka Jesosy io. Misaotra anao izany amin'ny falim-bavaka izay efa voaray ary isaky ny mitondra mbavaka ohatra izao izay dia mahita fijoroana vavolombelona foana aoriana satria tena miasa ianao, tena miasa ianao. Tsy hoe miandry anay angataka akory ianao vao manome fa ny tena marina tianao porofona mihitsy hoe miaino anay ianao Andriamanitra. Tianao mihitsy mampiseho aminay fa tena enonao izay rehefa miantso anao. Isaoranay anao izany Jesosy malala, mankasitraka ny fahasoavanao, tsinitsinina ary tsy mendrika izay nefa dia enonao vavaka, ekenao vavaka ary valianao vavaka. Misaotra Jesosy, misaotra indrindra, misaotra ny amin'ireto olona izay tonga teto ihany koa androany, anome ny anjara sahazana tsirairay avy any ianao. Na dia tsy nangatam-bavaka taty amin'ny MP azy izy ireo dia samy mba manana ihany koa ny zavatra izay iriny sy tadiaviny Andriamanitra. Raha mbola miaina eto amin'ity tany ity izay dia manam-paniriana foana Jesosy a, apetraka aminao ny faniriana tsirairay avy ireo. Ny zavatra izay mba angatahanay hitanao ange izany Andriamanitra e, na dia tsy niteny teto aho izay dia fantatrao. Apetraka aminao izay mahasoanay tsirairay avy ataonao anie izany ary tena izay mahasoanay mihitsy. Raha misy zavatra mety eritreretinay na mety irinay nefa tsy mahasoanay dia aza atao aminay akory izany, aza velo tanteraka aminay akory izany. Fa izay mety aminao, izay tena mety aminay, izay mitondra anay ho any amin'ny fahatsarana miaraka aminao, izany no angatahnay ho tanteraka ny fiainanay Jesosy. Aleloia. Ankehitriny dia mitondra mbavaka ny firenena ihany koa izay Jesosy atỳam-pamaranana, ny firenena malagasy izay tsy mitsahatra ny miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana, miady amin'ny sakafo hohanina, miady amin'ny fanotrana Jesosy io, miady amin'ny toetrandro, miady amin'ny jiro tapaka sy ny rano tapaka sy ny fiainana sarotra ny vidin-javatra miakatra tsy rehetra vidiny.
isan'andro isan'andro dia izany foana ny zavatra ry amin'ireo malagasy ireo Andriamanitra. Ohatrany tsy mahita andro miratra, manokatra Facebook ianao dia tsisy afa-tsy izany, lafo ny PPN, lafo ny vary, lafo ny menaka, tsy mahita iainana ny olona. Jesosy malala, ianao ange efa nanafaka e, hatrany am-boalohana ange ianao dia efa nanafaka ny zanak'Israely ho zanakao ary nasianao fitahiana manokana mihitsy ho an'ireny olona ireny. Ary mandrakitia ny androany dia mbola manavaka ianao Jesosy a. Izay rehetra mitodika aminao dia tena havahanao tokoa, ary isaorana ianao ny fianakaviana ireto fa tena havahanao. Na dia tsy mendrika azy izy ireny, na dia mbola misy amin'izy ireny ange Jesosy manompo sapy, misy amin'ireny fianakaviana ireny ange Andriamanitra tena mbola mikiky tapakazo mihitsy mankany amin'ny dadarabe, manao zavatra tsy mety rehetrareo, mijangajanga, misotro toaka, mifoka, miloka. Ataony avokoa ny fahotana rehetra. Fa misaotra anao izay fa mbola reny izy ireny Jesosy a, mbola hamendranao fo satria izay eto mivavaka aminao isan'andro. Nangatahnay aminao Andriamanitra dia nitodian'izy ireo aminao, satria ao aminao ihany misy ny fiainana, ao aminao ihany misy fiadanana Jesosy eo. Afaka mbola manafaka ianao na dia ao anatin'ny aisipito azy Madagasikara dia mbola misy foana ny olona azonao avahana. Izany no tena entinay mivavaka. Fa izy fifazam-panahy marina tokoa any ao Madagasikara Jesosy a, fa tsy horakoraka sy aleloia amin'ny fifaliana fotsiny efa tsy misy fiatraikany any amin'ny fiainan'ny olona Jesosy io. Entinay ambavaka mba tena ho tonga izany fifazam-panahy tena marina mahery vaika ao Madagasikara izany, ary dia iova hiaraka amin'izany ny toe-tsaina, ny toe-po, ny toe-piainana rehetra mihitsy, ary iova ao anatin'izany fiofana izany Jesosy, ao anatin'izany fivavahana tena marina izany. Misaotra Jesosy malala, misaotra betsaka ny amin'ny zavatra rehetra. Raha isaraka eto izay Andriamanitro, izay no isaraka eto, fa ianao kosa tsy isaraka aminay tsirairay avy. Any amin'ny toerana rehetra misy anay ihany dia any ny fanatrehanao. Eto aminay dia eto ny fanatrehanao. Aza mafoina mandao anay, fa fantatra ao tsara hoe tahaka ny ahoana izay rehefa lozanao, ohatra ny ahoana izay rehefa hitodianao. Tsy mahavita teny izay fa miankina aminao Jehovah Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Atory ampiadanam-po, ampilaminan-tsaina ireo izay rehetra atory, ary dia hanofo mamy. Izay rehetra hiasa kosa dia omenao hery sy tanjaka Jesosy a. Izay rehetra hiatrika olana ianao any ampandresiny tsirairay avy, misaotra Jesosy voninahitra ny ao anao rehetra ihany. Halleloia, amen. Eny ary a, tapitra treto ny fotoanantsika androany. Misaotrantsika rehetra niaritra ny ainao hatramin'ny farany a, isaorana anareo izay niara-ny vavaka teto androany. Dia mankasitraka Jesosy ny hamaly fitiantsika rehetrarehetra amin'ity alay ity antsy verimaina akory ny fafoizantena anareo sy ny fotoana izay laninareo teto androany a, fa dia hijinja ny vokatr'izany any antsika mianakavy. Samita in'Andriamanitra efa mandeha ny radio antsika akiradio.radio1235.com ahafahantsika miaino a ny akiradio a isan'andro. Efa miezaka izahay a manatsara foana ny fifandraisana ao anatin'ny radio antsika mba afahantsika miaino tsara ho afampanginana any amin'ny toerana misy antsika any. Dia samy hita in'Andriamanitra daholo a, mahereza daholo a. Halleloia, amen.